Ao ambadiky ny varavarana. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Fredeline. Salohy. Lalaina. Anjariliva. Mirambola. Lanto. Miaraka amin'i Arliva. Mihaja. Ary Le Mec. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Eo ambony latabatra eo ny sakafonao. Mino aho fa mbola tsy mangatsiaka fa nataoko tsara foana. Hum, za tsy hinana ka. Tsy hinana fa voky taiza? Aa, tany amin'ny namako fa taiza e? Tany amin'ny namanao foana izany ianao hatramin'izao efa amin'ny sivy alina izao vao mody e? Ie, tsy efa izany lazaiko anao izany ve e? Shh. Hum, tsy hitako izay anipazanao an'iny kiraro iny. Fa maninona anefa raha apetraka moramora eo e? Ny mahagaga ahy mantsy dia tsy indray mandeha tsy indroa ianao no alim-pody ohatran'izao fa efa andro maromaro izay, nefa dia mirava amin'ny enina. Tsy hitako izay mahasarotiny anao amin'izany koa e! Mbola mody eto nge aho fa tsy miala mandry e! Hatreto aloha. Hum! Mba mety ve izany famalianao ahy izany e? Izany iziko. Ary mankaleo koa rangahy fa aleo tonga dia tsoriko aminao a! Fa inona mihitsy nefa ny olana raha tsorinao amiko e? Ny olana? Ianao ve mody adala sa izaho indray mody anontanianao? Tsy azoko. Aza mampite hitoraka an'ity kiraro ity ry lova a! Fantatrao tsara fa zaza ny olana ato. Zaza! Renao zany? Tokantrano tsy misy zaza, vehivavy momba, nanambady olona poakaty vatan-kazo maina. Zany ny iainako ato. Diso fanantenana be aho e! Andray ry ndretsa! Andray inona e? Ka fidy no ahary ve e? Tsy efa nitsabo teny tsika? Ie, fa tsisy vokany. Ka ianao malady manary toky? Mba manàna fanantenana hoa. Fanantenana inona indray ny andrasako eo? Fanantenana rivotra, hein? Ndretsa. Inona e? Misy aza ange efa folo taona nivadiana vao mahazo zaza e! Ny hafa izany fa tsy za, tsoriko aminao. Tsy mandry an'izany intsony aho. Tsy antitra mihitsy aho vao hitaiza. Tsy manana finoana an'Andriamanitra mihitsy ianao. Hain'Andriamanitra atao ange ny zava-drehetra e! Zao Andriamanitra zao foana ny hirahiraina nefa tsy hita ihany ze fahagagana eo. Efa oviana izay? Za mbola tsy manary toky Randretsa a! Humm. Ela no nandrenesako an'Ambatobevoka ramatoa ty a! Enin-taona nivadiany izay tsy hita ihany. Ny hanambadiako hiterahany e! Ny metimety amintsika sy ianao angamba dia aleo misaraka! Ah ndray re Randretsa ô! Toy izay hifandainga lava eto. Za mila taranaka mazava! Ary mbay andehanako hatory fa tsy. Ody e! Mandrosoa aky volana a! Manao ahoana dry? Salama vatana aky fa tena marary saina sy fo aho. Marary saina sy fo ahoana ary? Mipetrapetra aloha ndry e! Ie. Hisotro kafe e? Ankia, za tsy hisotro kafe. Fa misy inona akia? Ndry ity toa bongo maso be. Fa naninona? Tena manan'olana akia Fabio a! Olana inona akia? Mitady ho potika akia ny tokantranonay a! Mitady hisaraka amiko Randretsa amin'ilay izay tsy miteraka akia. Ohatry hay ve? Miady foana izahay isan-kariva. Izy sorena dia mody alina foana. Efa tapa-bolana izay. Izany ve? Ie. Fa hono aky? Hum? Nareo ve nefa efa mba nitsabo tena nandeha dokotera ka? Efa nitsabo e! Efa natao daholo ny traitement tamin'ny roa taona. Dia ahoana hozy ny dokotera? Iza no tsy miteraka? Za aloha no tsy miteraka e! Izany? Tsy manome tsiny an-dRandretsa amin'ny lafiny iray. Nefa na izany aza, tokony tsy hanary toky izy fa hivavaka an'akim-po amin'Andriamanitra. Ka zaiko, tokony hivavaka hitalaho amin'Andriamanitra mafy mihitsy nareo. Za anie efa mivavaka e! Efa namporisihan'i neninay mihitsy aho amin'izany. Vita mariazy moa? Vita soratra sy mariazy izay. Mampalahelo ahy izany. Tsia tsy atao e! Za tsy mahafoy ny tokantranoko nefa. Mangina akia ndry koa harary fo io o! Fa zao an! Misy ramatoa fantatro izay ary. Neny Ramino ny anarany. Mpiandry izy taloha fa efa lehibe amin'izao. Mpivavaka be sady mitsabo izy. Be dia be aloha ny olona mankao aminy fa sitrana e! Amin'ny alalan'ny otra sy ny vavaka. Ka asa, mazoto ve ndry ho entiko any? Dia tsy mampiasa tapa-kazo ve izy na ohatran'izany akia? Tsy tiako mantsy raha. Aa ka, vavaka sy otra hoa, zay ihany. Aa ka ahoana? Eritrereto aloha e, dia teneno aho rehefa vonona ndry. Fa aiza ilay olona? Any avaratra any, 50 kilometatra miala eto angamba. Mandany tontolo andro aloha ny mankany e! Sao dia manahirana amin'ny vadin-dry hoe taiza na ohatr'izany? Ka Randretsa ange tsy mody atoandro e! Afaka andrahoiko aloloha ny sakafonay dia fonosiko ao. Eny ary e! Dia ahoana? Dia rahoviana izany ry no afaka hitondra ahy? Asa! Ohatra hoe zoma afaka ndry? Zoma zao? Ie. Any tsy maninona ary e. Dia alaiko eto ndry amin'ny 7 sasany. Hum, aleo angamba akia amin'ny 8 mahery kely eo fa sao dia mbola eo Randritsy amin'izany e. Eny ary e. Mandra-peo ndry dia courage kia. Matokia an'Andriamanitra. Misaotra kia. Dia izany sy izany ry Neny Ramino ny anton-dianay aty aminao a! Eny ary e! Aleo angamba atombokintsika telo mianaka mivavaka an! Dia hiantso ny fanatrehan'ny Fanahy Masina aloha isika hiasa amintsika. Iza moa ilay anarana azafady? Madame Lova tompoko. Madame Lova. Hum. Hiondrika ary isika hiray vavaka e, hitalaho ny famindram-pon'izy Ray. Zahay! Ary ao hoe raisiko ny kibonao anaka! Manatona eto azafady! Eny tompoko. Humm. Ahoana ry Neny Ramino? Inona no tena antony tsy ahazoan'izy io zaza? Le izy an, efa zavatra hatrany am-bohoka aloha e! Efa ela an! Izany ve? Ie, saro-piterahana anao nga ny reninao tamin'ny niteraka anao? Ie! Tena maty teo am-piterahana ahy mihitsy Neny. Andriamanitro a! Ka, ka le zavatra tao amin'ny mamanao ihany anie izany no mifindra aminao e! Misy olana kely izany ao amin'ny tranon-jaza e! Ary mifangaro amin'ny asa maizina ilay izy an! Lafika ve ry Neny Ramino? Tsy vitan'ny hoe lafika ihany fa miharihary zavatra be da be. Tsy hisy zaza hipetraka n'oviana n'oviana mihitsy raha tsy io mihitsy ny afaka sitranako. Dia ahoana tompoko? Mety ho vitanao ve? Hiala nenina tsika fa aza matahotra e! Tsy izaho akory ny asa fa ny Tompo a! Fitaovana fotsiny aho anaka fa Andriamanitra ihany no mahay ny zava-drehetra. Dia mila mino ianao a! Fa tsisy tsy hain'Andriamanitra atao an'izay mino. Azonao izany? Eny tompoko. Izany akia a! Ataovy ambony ny finoana sy ny moraly dia aza kivy. Misaotra indrindra. Izao an! Dia ataovy eto indray ny tananao. Za any amin'ny kibonao ohatran'izao dia aza matahotra fa mifatoa dia mivavaha ny fonao manontolo. Ia tompoko. Hum. Eny ry Andriamanitra Rainay mahefa ny zava-drehetra o. Kay, misy manindrona be. Aza manaiky, aza manaiky fa tohizo mivavaka ka, tohizo mivavaka. Rainay avy amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo ianao. Oay! Nalady afaka aloha ihany tsika a! Ie, tsy dia be olona akia, tsara vintana ndry. Eny hoa akia. Ka nanao ahoana ny fahatsapan-dry ny tenan-dry izao? Maivamaivana hafahafa aho izao. Fa tamin'ilay notsapainy somary nitsindriana iny ny kiboko no tena ha! Nisy zavatra nanindrona be aloha dia avy eo aho ohatry ny hoe nifanindrirotra be izany dia ohatry ny hoe nisy tapaka izany an! Izany ve kay? Hum! Nahatahotra be aho. Tsisy tokony hatahoran-dry fa aretina hiala izany. Efa nampilaza amin-dry indray izao Neny Ramino teo hoe aza taitaitra raha mandeha hémorragie. Ka raha mangana na zavatra mivaingana, tonga dia mivavaka fotsiny ndry. Humm, tena tsy nampino akia. Ny olona ve akia izany dia tena mahay mamosavy e? Humm, ka ny mamanareo sy ndry mihitsy ange akia saika vonoina e! Ndry aho maty tao am-bohoka, moa mamanareo koa izany nisy zavatra nohaniny ange na nataony e? Tena tsy haiko kia. Namoizany ny ainy ilay izy. Fa mbola tsy anjaran-dry koa aloha ny ho faty e. Misaora an'Andriamanitra akia. Ie, misaotra an'Andriamanitra mihitsy. Ity ny taxi-brousse fa lasa tsika. Koloina a! Oui maman! Aiza Fitia? Asaivo ampiakanjoan'i Ihary Fitia dia izy manatitra anareo mianatra fa za misy alehako a! Antsoy Ihary! Ie! Ihary a! Aleo ateriko amin'ny fiara ny ankizy e! Quatre quatre angaha no andehananao any amin'ny camp fa tsy moto? Ee. Manana fotoana amin'ny colonel aho. Ka miomàna indray izany Koloina fa aterin'i Papa izany nareo a! Sao dia tara izy. Za tsy tara fa izy roa vavy aza no ahiako ho tarako. Ah! Ary efa mivalatraka fahatelo kay izao. Haingana Koloina sy Fitia a! Efa vonona maman a! Fa ianao aiza? Ho any amin'ny gynécologue aho. Mbola zany foana ve e? Ssy Rariva miresaka re e! Eny ary ko! Andao rankizy a! Za akia mbola te hiteraka farany a! Ary ny toe-pahasalamanao? Hum, ka tsisy ahiana ange hozy izy ilay dokotera gynécologue nalehako e! Hum, mi-garantir an'izany izy a? Eko izy no tena zanko. Tsy hisalasala aho mantsy hanao ndry vava basy azy raha sanatria ka misy complication. Io indray elah chérie le masiaka be a! Efa ikoizan'ny olona hatrany amin'ny camp mihitsy sergent tsy resy. Za zany mihitsy ka! Hii! Tsy mi-blague kosa raha ny ankohonako a! Raha maninomaninona ve ny vadiko? Hum! Dokotera Joël efa niteny fa tsy tokony hiteraka intsony ianao. Dia ireo vavy kely roa ireo fotsiny kosa ve chérie ny zanatsika? Za nge efa vavy tokana e! Sady mba te hitera-dahy moa za e! Ka raha tsy lahy kely no tonga eo fa mbola vavy kely ihany dia ahoana? Atao izay maha-lahy azy. Enao izany ny Andriamanitra ko! Zany moa chérie a! Zay no mba fiangaviako amin'lah ve dia zany hoa! Asanao re! Enao ihany io! Ianao no hitondra azy sy volana sy harena azy fa tsy izaho, rehefa azonao antoka. Fa za manatrika kosomamy fotsiny dia mitrotro rehefa latsaka. Manaiky izany ve ialahy? Eny hoa. Oe! Merci chérie, un bisou. Fa io ny farany a! Telo ihany dia izay. Dia raha kambana dia ahoana? Ataovy tsy kambana kosa nama a! Angaha ianao tsy mahay indray? André? Hum. Ary dodao amin'izay fa za rahampitso hanenjika dahalo. Nga? Ie. Oay! Ry tazako ry Marianne. Andraso fa enjehako. Marianne! Marianne! Io fa nerika tenintsika. Andraso aloha e! Gina, Bo bonjour ndry! Salama, elaela tsy hita an! Vao tonga omaly avy any Fort Dauphin kia a! Hay ve? Maty ange ilay anadahinay tany e! Zany ve? Non. Hitako indray miakanjo mainty. Mamangy amin'ny fahoriana akia Marianne a! Misaotra akia. Fa naninona? Narary? Ie. Tena fahasahiranana ange akia izany e! Zany e? Hum. Na ny frais sy ny sisa aza tena nanahirana. Zany ve? Zany hoa e! Fantatry ndry ihany koa. Ka inona aloha ny vaovao e? Misy zavatra ilako an-dry izay kia. Misy resaka tsaroako mantsy ny nataon-dry taloha be e, eny efa elaela ihany aloha e. Zany ve? Ie. Resaka inona akia? Ai, aleo kia any an-trano miresaka, rovina ndry no afaka? Na rahampitso aza tsy maninona ka. Fa tolakandro an! Eny e, ein tsy maninona fa mety izay. Fa zao nge akia e, tsy manana na dia frais aza. Zany e? Hum, nahatongavako aty aza zao an, misy olona nanako vola nifanao fotoana tamiko, nefa tsy tonga izy. Zany ve? Zany hoa akia. Oay. Tena fauché total. Na ny sakafo aza hoa tena sahirana. Andraso, andraso fa omeko vola ary ndry e. Vetivety. Ty an, ty frais an-dry, dia reto sakafo. Oay! Misaotra akia a! Zay fa za mbola hiantsena. Rahampitso izany e! Amin'ny telo any ho any an! Ie, mety izay ka! Tsara sa anjely ndry ry Marianne a! Ary tsy tao an-tsaiko mihitsy ikaly iny. Hay moa misy an'iny ko! Avotra ihany aloha ny société e! Ary resaka inona ary no ilany anà? Humm, n'inon'inona aloha dia ekena ihany e! Valala tsindromandry am-bavahadiko, araraotina? Mandrosoa kia! Mandrosoa dia mipetrapetraha akia ry Marianne a! Ie, misaotra! Ee, mandrosoa. Eo, mipetrapetraha. Eo aloha ny vonona fa ataovy e! Eo, jus dia gâteau kely. Misahirana koa kia ndry e! Ee, tsisy misahirana izany. Misaotra kia! Sady efa ramaka ka mody mizarazara fotsiny. Ie, sady mihinana ndry no miresaka tsika. Humm, vaovao ndry marina akia a! Inona ny ilan-dry ahy? Tena mila ny fanampian-dry akia za rehefa mandinika. Zany ve? Dia inona akia ny azoko anampiana an-dry? Lazao fa ataoko raha mbola vitako e! Hitan-dry e! Tadidin-dry moa ilay resakitsika taloha iny? Ilay tsika sy ndry tany ambanivohitra e! Niaraka tamiko ndry tamin'izay. Tamin'izay za vao nitaiza kely an'i Fitia. Hay ve ilay tamin'i Manalalondo e! Hay, iny mihitsiny. Tadidiko ka. Ie, niresaka an'i Miharisoa ndry tamin'izay. Ilay izy tsy nety nahazo zaza e! Ie, any izy izao efa telo ny zanany. Zany? Hum, tena mahay ilay mpitsabo nitondrako azy an! Ka eo indrindra hoa tsika izao ki ry Marianne a! Za ki mbola te hiteraka indray mandeha farany a! Efa lazaiko amin'ny vadiko izany dia nanaiky. Hum! Fa angaha moa ndry tsy efa hoe tsy mahazo miteraka intsony? Taloha izany e, tamin'ny dimy taona lasa. Efa nanao traitement aho tao ao. Nanatona dokotera spécialiste gynécologue. Tena mahay ilay izy an! Mbola possible hono ny hiterahako. Fa farany indray mandeha ihany kosa anefany. Hay ve? Dia hiteraka izany ndry? Hiteraka farany aho. Humm, fa hono hoa akia, fa firy taona moa izao i Koloina sy Fitia? Koloina folo taona, dia Fitia dimy mahery kely. Vavy daholo ilay zanako e! Izay nge akia no itadiavako lahy kely e! Iza indray indray a? Ka raha mbola vavy indray no latsaka eo dia ahoana ka? Nareo sergent tsy resy vady kokoa ity toa mitovy ko! Zanako? Ka eo mihitsy ange no tena hoe mba ilako ny fanampian-dry e! Ndry mantsy milaza fa mahay ilay mpitsabo nalehanareo sy Miarisoa tamin'iny. Iza moa ilay anarany? I Ramasy Mahefa e! Izy aloha tena mahay an! Olona tsy nahazo zaza ela hozy izy ndry niteraka. Izany mihitsy, ary efa betsaka. Ka izao ny zavatra tadiaviko aminy e! Mba hoe ho lahy mihitsy ny zanako amin'ity. Ahoana? Mety ho hainy ve? Asa! Izay indray aloha no tsy haiko e! Fa angamba mety ho hainy ihany ka! Ny mety aloha an, dia ny manatona miresaka mivantana aminy mihitsy. Fa aiza moa izy? Any any Ambatolampy. Ah! Za koa moa elaela izay tsy tany fa mino aho fa mbola ao izy na dia efa lehibebe aza. Nga tsy misy laharan'ny telephone any amin-dry dia antsoina izy e! Sady maka rendez-vous. Nisy taty fa very. Zany e! Hum! Miarisoa zao ny sûr fa mbola manana ny laharany ka. Mba anontanio amin'i Miarisoa akia ry Marianne azafady indrindra. Ka Miarisoa nge any Anjeva e! Any Anjeva? Hum! Nifindra mipetraka any ry zareo. Dia ndry nga tsy manana ny laharany dia ohatra hoe antsoiko eto? Any amin'ilay telefaoniko very ka! Very ange hoa ny telefaoniko e! Izany e? Hum! Raha tsy izany tsy efa ela ny niantso an-dry e! Nalahelo be an-dry nge akia ahy e! Eny e, ka zao ary e! Rahoviana ary ndry no afaka fa omeko frais dia mankany Anjeva any Miarisoa e! Mba miangavy moa akia ry Marianne tahian'Andriamanitra ndry a! Eny ary e! Za ve moa tsy hanampy an-dry fa mbola mieritreritra aho e! Tsy hanary an-dry izany aho. Misaotra indrindra akia ry Marianne a! Aleo tambatambazana ihany. Rahampitso sabotsy akia afaka mandeha a! Izany e? Dia izao an, vao tonga any ndry dia antsoy aho. Ny tena mety an, dia tonga dia miantso an-dRamasy Mahefa amin'ny telefaonina Miarisoa. Hay! Avy eo miantso an-dry Mampita vaovao. Mety izay. Dia miverina mody aty. Tsy izay ve? Mety mihitsy izay ka. Satria izaho mantsy tsy manana telefaonina. Eny e, izay ary no atao e. Andraso ary fa omeko an-dry ny laharako an. Andraso soratako amin'ity taratasy kely ity dia. Tandremo very a! Eny e, tsy ariako ity fa aza matahotra ndry. Dia ity an, ity misy vola efatr'alina. Frais an-dry an, dia sakafo an, dia tsondry ahy. Ao ve? Ao tsara ka! Hiainga vao maraina be aho. Misaotra indrindra akia Marianne a! Tsy misy fisaorana fa enga anie ka ho tanteraka ny fanirian-dry. Ie, soava aty e! Zay fa aleo aloha ary handeha e! Ka tsy hisakafo atoandro ve ndry e? Hum! Aleo zokiny aoriana, sao tonga tampoka eo koa ra sergent. Dia aoriana aho mijery akanjo izay mety amin-dry e! Misaotra mialoha akia a! Zay fa veloma a! Mandra-pihaona e! Avotra ihany aloha tamin'ity indray mitoraka ity na dia tsy azo aza ilay vola tany amin'ny ramatoa ry. Aleo ampiany madame Gina fa any aminy izao ny vahaolana. Fa aty izy hoe hiteraka indray dia maniry lahy kely. Ho vitan-dRamasy Mahefa ve izany? Hum! Dia tsy haiko aloha e! Ho hita eo. Tena tsy resy izay mijanona ao am-bavahady izay. Saika tratran'ny teto lahy Marianne. Mandehana voay papa Fitia ry Ary a! Hay ve lahy nody atoandro e? Eh, miasa rahalina. Izany e? Hum. Ary hono hoa? Hum? Izy iny vehivavy tazako nivoaka ny vavahady avy ato amintsika iny. Loza fa tena hita ny marina Marianne. Eh, iza izany? Za mihodina amin'ny moto ery amin'ny rond point ery. Izy mivoaka ny vavahadintsika. Hay ve e! Namako iny. Hum. Sao dia mba le kala kely mpivaro-tena folak'ry indray ary iny. Andray kosa ity vavanao ry tsy resy. Nanampy ahy be dia be teo amin'ny fiainako ange Marianne e! Indrindra tamin'izaho niteraka an'i Fitia. Fantatrao tsara izany. Ee, ka nahazo tolotolotra ve moa izy tsy hanampy e? Inona moa no tsy azony taminao ka? Vola ange no tadiaviny e! Ka tsy mendrika an'izany kosa ve izy raha ny zavatra nataony e? Fa trop loatra aloha ilay zavatra omenao azy na izany aza ka. Hay, tsy resy koa. Ary izy fetsy a! Maninona? Izay rehetra angatahany, ohatran'ny akanjo, vola, poketra, kiraro, firavaka. Hum, ok moa e! Farany angamba dia omenao azy mbamin'ny entana ato an-trano sy ny fiara. Aiza kosa re ry tsy resy a! Ary mba asio limite-ny ihany aloha ny fitiava-namana ka! Tatahan'ny olona fotsiny ianao. Za aloha tsoriko aminao fa tsy tiako iny kala kely be loko mena iny. Ary aza ampidirina matetika ato an-tranoko ato ka. Sao sanatria mangalatra ato ka ny fatiny iny no alaina ato. Eny re e! Rehefa tsy tianao dia tsy avelako miditra ato intsony izy. Hum! Raha mba fantatrao mantsy ny programanay ry tsy resy malalako. Za mila azy. Za mampitandrina anao ihany fa mbola ho avadik'iny kala iny ianao amin'ny farany. Allô Gina? Allô, ie, za ihany. Soa ihany fa tsy ato tsy resy no miantso ndry. Tazany teo ambavahady nge hono ndry le nivoaka avy tato afakomaly iny e. Angaha? Ie. Ka inona ny vaovao fa efa tsindrin-daona be mihitsy aho. Tsara vita ndry fa mbola ao soamatsara Ramasimahefa e. Zany e? Ary mbola mitsabo izy. Zany ve? Tsara izany, tena faly be aho. Dia ahoana? Ze programme-ndry fa hiakatra rehefa avy eo. Mbola aty mantsy aho. Hanao mission any Fianarantsoa tsy resy manomboka amin'ny talata, ary telo andro no any. Vita ho azy izany ko! Sa ahoana? Ie, dia alarobia tsika roa mandeha, miala maraina be. Dia aiza ny fotoana? Aty ihany ka, fa tsy maka aty an-trano ndry na izany aza a! Atoroko toerana ndry an, dia amin'izay no ifanaovantsika fotoana. Mandray taxi tsika mankeny amin'ny stationnement. Eny ary e! Zao an! Hitan-dry ao amin'ny. Ka manahoana ny tokin'aina ramatoa? Tena matahotra ary kala mijery ny endriny ah! Marina tsy saika hivoaka handositra aho teo. Miheza-ndry indray za. Ka ramaso mahefa fa ohatran'iny foana re e! Zany e! Poa-maso ila izy. Fa le volony, ny volombavany, le fomba fiakanjony, izy koa tena mangovitra be ha! Sady ny volony an nalavainy fa izy efa rasta foana ka! Fa saika hanome aho nahita le volombavany lava be dia narandrana sy nivakana mitutu be. Hay izany mihitsy ange hoa e! Za aloha tena natahotra e! Ny akanjony an lambahoany sy landy foana fa maloto angamba dia misaritaka. Hay e! Hum! Izy nge ki tsy merina fa avy any Toliary any nivaly votaka taty e! Hay e! Dia nanaraka ny vadiny fa le vadiny efa maty. Hay ve e! Hum! Ary le saka mainty be ngeza be eo anjoron-trano misy hazo misadika be hafahafa io? Efa sakany tao foana io fa nianatavy dia Satanasy ny anarany. Satanasy? Ie! Mba hafa kely koa izany an! Soa fa tsy hitan'i Gina ilay manditra ngezabe mihorongorona tao anaty vilany iny fa asa angambany. Za aza tena koditra nahita an'ilay izy teo akaikiko teo. Ary isan'andro iny bibilava iny ataony any ambony talatalana ambony be. Ary asa izay nanaovany azy teo indray ka. Fa henon'dry tsara ny teniny teo? Hum, le hoe ahoana moa? Mahazo matoky ianao hozy izy fa vitako io. Eny e, zay kosa aloha mba nahavelom-panantenana ahy e. Efa vola be kosa ange ity no nalainy e, aman'hetsiny. Ka tsy moramora le andriako. Zay aloha e. Rahavavy kely mbola vadika lahy kely. Magie nge ity zany e. Dia ahoana akia no ataony? Asa! Aiza ny ahalalako an'izany? Tsiambaratelo ny ankizy izany a! Matokia fotsiny ndry dia izay. Eny e! Dia ampiasao tsara ireny fanafody nomena an-dry ireny a! Ary tandremo sao hitan'ny tsy resy! Aza matahotra ndry fa tsy ataoko hitany ireto e! Ty ny taxi-brousse fa tonga. Za efa lanaky ny dian-tongotra. Amin'ny sivy ora sy sasany alina mbola tsy tonga ihany Randretsa. Ah, mety izay angamba izy. O ry Lova! Voay ary Lova! Andriamanitro o! Tena mamo Randretsa. Voay aho ah, voay ah! Efa tamy aho re fa inona ary izao e? Malakilaky rangahy fa za te hatory e! Ao, midira e! Mahamenatr'olona mihitsy e! Oa zay, inona no rarahiko ze olona any fa tranoko ty, za tsy maintsy mody, mazava? Hatramin'ny oviana indray moa izany ianao no misotro toaka ohatran'io? Hatramin'ny manomboka izao. Fa inona no antony e? Tsisy antony. Zavatra tsy fanaonao ange izao e! Ny antony? Manary dia ry kala! Mamono eritreritra! Tsisy zaza ato! Mazava! Fa zao ve ny vahaolana? Fa inona ny vahaolana aminao a? Inona? Aza enkinanao io zavatra io fa mianjera e! Tandremo! Zay ary. Oay ry Niki! Fa ahoana e? Andriamanitra ô! Tena mandoa eran'ny trano Randretsa. Mihosina ao anatin'ny lohany mikisina amin'ny tany mihitsy. Mitsangàna ianao teo Randretsa a! Izao no alehany rehefa mihinana zavatra tsy fihinana moa ko. Izao ve dia mety aminao e? Ary zaza. Mialà hoa! Zaza teniteneniny ity a! Mialà ianao hanadiovako an'io e! Mahatsiravina. Za tsy hiala dia an'iny ny tena e! Tena lasa mandeha any hoa! Avy avy ny be tanety mandrobona be fa tsy mamokatra akory. Mila kapaina ry ty a! Andriamanitra! Zao ve zany tsy maintsy eretako eto? Aleoko tsy mamaly intsony ka. Za tena mandeha aloha. Tsy miasa angaha tsy resy androany? Repos telo andro aho. Henjana ange izany fanenjehana adalo tany Ihosy izany e. Ilay tamin'ny iray volana ve? Ee. Fa mbola hiverina any amin'ny talata. Ah! Tsy vitan'ireo zandary tany an-toerana intsony fa naka renfort taty. Nga mirongo fiadiana be ry zareo? Tsy vitan'ny fiadiana fa tena mahery ody be le dahalo. Zany e! Misy an'izany manjavona fotsiny eo am-pitoerana eo izany. Tsy hitanao hoe nankaiza? Dre! Hum! Miambozona moara daholo ry zalahy e! Hay! Mahay areo le mpimasy mitaiza an-dry zareo a! Zany e! Asa mba iza marina ary? Maman a! Oh! Mitomany be fitia fa noana hono. Nga efa taitra izy? Ie! Fa i Ary nankaiza e? Lasa manalamba any an-davarangana any izy. Antsoy izy aloha dia asaivo omeny sakafo fitia e! Dia asaivo hitondrany kafe miakatra aty aho. Ie! Ka andraso ary aho hiarina dia hidina any e! Kay! Maty aho! Fa maninona koa ity ianao e? Misy zavatra mifanenjana be ato amin'ny kiboko. Ah! Fanina ary tsy resy e! Ah! Mipetraha haingana aloha. Fa manino maman? Kay! Kay! Marary ato. Fa naninona vetivety teo ary ity ramatoa ity? Sa sao dia nidiran'ny rivotra? Tsy haiko re. Ity ny ranon'i maman. Misaotra akia. Kay. Mbola marary ve? Aa. Zay. Zay vao ohatran'ny ato ilay izy ka. Sao dia tokony handalo dokotera ihany ary? Sao dia sanatria appendicite? Tsy haiko. Maman a! Efa ao an-dakozia ary. Mandehana midina misakafo nareo sy Fitia e! Aleo maman hankaina. Eny tompoko. Fa naninona ary aho teo? Ohatr'ireny hoe zaza mihetsika ireny no fahatsapako ny tenako fa tena hafahafa tsy toy ny tamin'izy roa vavy. Mifanenjana sy mifandrirodrirotra be aloha dia avy eo mihodina boribory vao ohatran'ny hoe miorina dia mijanona. Tena mitoe-jaza ve aho izany? Nefa aiza no hisy zaza vao iray volana dia hetsika be ohatran'izany? Efa tsy maninona ve dry? Ary lasa saina be ianao izany e? Efa tsy maninona ka, tsy maninona. Dia mandehana ary midina amin'ny sakafo mafana sao dia rivotra hoa izany. Eny re e. Andriamanitra ô! Tena randretsa indray izany vazafaza mira be sady mamany an-tokotany eny izany. Amin'ny sivy ora sy sasany alina izao. Tena afa-baraka an! Aleo vohaina haingana ka! Dofina! Dofino! Mba mangina re Randretsa fa tena afa-baraka amin'ny fiaraha-monina mihitsy a! Ao midira haingana ianao. Miala any tena fa aza miteniteny ahy eo a! Tsy tena koa izany Dofina iraiko izany mazava amin'ny tena. Orikala Dofina! Randretsa! Mba mangina hoa! Tsy hangina aho dia anino ny tena e! Jereo nge tena ao e! Na ny fitafiana na ny endrika dia misolitika tsy fantatra olona intsony. Izao ve dia mba. Eny e, ity fa aza be vava eo. Sahaza tena tsara izay. Tsy fantatro olona intsony fa inona biby a? Mihinda ety. Lazaina tena biby. Marary ange za Randretsy e. Aza ataonao an'izao ahy e. Inona ny rarahiko an'izany e? Ary zaza tenitenen'ny tena helo zany e! Mikombona ny vava dia sokafy ny sofina. Aoka re zay e! Manomboka izao dia miaraka izay sy Dofina. Izy no miteraka fa tena moa. Ndray. Za mila zaza azo tena. Donc raha tsy matanty dia miala. Mazava. Fa tena ahoana loatra re? Niova tanteraka Randriatsa. Ay, tena maharary ahy ilay tarehako nasian'ny totohondry teo. Aleo aloha hiakatra hatory fa izay ataony eo ahy. Mafy ty. Oay, toa tena efa atoandro be. Resy tory aho fa aleo hiomana. Efa lasa angamba Randretsa fa toa mangina be. Andre gagiko ô! Ty endriko eto amin'ny fitaratra e! Mangana be ilay takolako nasian-dRandretsa totohondry. Ah, maharary ahy koa ilay lamosiko. Ah, misy mantontona izany. Sa Randretsa ve no niverina? Hody ô! Za ihany ki Lova! Feo an'i Volana izany. Hody! Ho avy akia! Ah, Andriamanitra ô! Tena fanina fan. Ah, Andriagasy ô! Inona izany midoboka izany? Ah, dia sanatria lova ve ilay nianjera teo? Tonga aho dia hiditra. Lova! Andriamanitra ô! Tena izy io mitsirara be eo ambody tohatra io. Torana tsy mahatsiaro tena. Andriamanitra ô! Io fa mihetsika ny tanany dia mihiratra ny masony. Lova, nanao ahoana ndry? Volana, fa aiza? Aty amin'ny hopitaly kia. Nianjera teo amin'ny tohatra ange ndry dia torana tsy nahatsiaro tena e. Tonga dia nentiko tamin'ny taxi taty. Ah, tadidiko. Ie. Ndeha hidina hamoha an-dry aho dia fanina tampoka. Ka tsy mahagaga. Soa fa tsy misy fiantraikany na tamin-dry na tamin'ny zazakely tao an-kibon-dry. Ah, ahoana tsara? Bevoka ange ky ndry e! Marina ve? Eny ho'a. Mitoe-jaza iray volana ndry hozy ny dokotera teo. Misaotra anao Andriamanitra ô. Hiteraka ihany aho. Fahagagana be. Nivaly akia ny vava ka tena mahay ny Andramino. Tena misaotra azy. Tena tsy nampoiziko. Fa inona akia io mangana be amin'ny endriky ndry io? Novonoin-dRandretsaka io aho. Nasian'ny mpitondra tamin'ny alina fa mamy be izy. Andriakatro ô! Ka io koa nge no nahagaga ny dokotera teo hoe dia sanatria voadona tamin'ilay ndry nianjera ve sa naninona? Ah an ka! Io dia atao amin'ny lamosiko ambony ato koa marary aho. Raha izany no izy an! Tsy maintsy hampiantso ny vadin-dry ihany dokotera, efa teniny teo mihitsy izany. Asa! Aleo ampiantsoiny ihany rehefa ampiantsoiny akia. Allô? Randriatsimanana Basile? Fa iza izao e? Dokotera Clément avy aty amin'ny hopitaly. Marary aty ny vadinao ka miangavy anao kely mba ho avy aty azafady. Allô? Mbola ao ve ianao izany e? Fa maninona ny vadiko? Fanina izy dia nianjera teo amin'ny tohatrareo hono ary torana dia nentin'ilay namany aty. Namany? Naman'iza? Izany ve no mahamaika anao sa ilay vadinao sous sérum e? Aa, aty ianao mahita azy. Miangavy anao aho an, mba ho avy izao dia izao. Eny ary e, dia hopitaly aiza? HGRA, rihana faharoa, varavarana faha 214 no misy ny biraoko. Dokotera Rahajarivo Clément. Ay, andraso fa ho avy any aho tompoko. Mandrosoa ianao Andriamatoa Randretsa, dia mazoto toerana. Ie, misaotra indrindra tompoko. Humm, araka ny voalazako anao teo dia fanina ny vadinao raha iny hidina ny tohatra iny, ary nianjera hatrany ambany ka torana avy hatrany. Dia iza kay ilay namany lazainao nanatitra azy taty izany azafady? Ao, miandry azy ao izy e! Mademoiselle Volana. Ie, izay ny anarany. Asa fantatrao? Aa, tsy mahafantatra an'izany aho. Sendra hitady ny vadinao mihitsy izy no naheno azy nianjera. Dia misaora azy ianao fa raha tsy izy an! Mety nafoinao ny vadinao sy ny zaza tao an-kibony. Maninona tsara? Ry, fa toa taitra be ianao. Angaha tsy fantatrao fa mitoe-jaza iray volana anie ny vadinao e? Aa, tsy marina izany e, tsy miteraka ny vadiko. Fa ianao ve ny dokotera mizaha azy sa za e? Mbola averiko indray an, bevohoka iray volana ny vadinao. Izany ny antony nahafanina azy tampoka. Miampy ny vono nataonao azy. Izay rehefa nojerena dia tsy vokatry ny fianjerana akory ireo mangana be amin'ny vatany. Tsy mahateny ianao ô? Aiza rangahy ity no hisy lehilahy hamono vady bevoka boxena ohatran'ireny raha tsy ianao a? Ka tsy mahalala azy bevoka izany mihitsy aho. Ary izany mihitsy ary no mahagaga anah eto. Aa, efa nanao fizahana izay mivady fa tsy miteraka ny vadiko fa momba. Efa enin-taona ange izay nivadianay e! Mety mahery aza. Ka ianao ange tsy Andriamanitra e! Izahay dokotera koa tsy Andriamanitra akory ka mahefa ny zavatra rehetra sy mahagaga. Siansa no nianaranay fa izahay tsy tompon'ny fahefana sy ny hery. Lazaiko anao an, fa eto aza misy hoe marary efa tena tsy avotra tsony izany. Efa lany aiko izay dokotera fa hoe vita, zay no izy. Ny harivan'iny nefa velona tampoka. Afaka telo andro, mody. Hitanao amin'izany ary? Ka tsy tokony ho gaga ianao raha enin-taona aty aoriana vao mitoe-jaza ny vadinao. Dia tena gaga aho aloha raha izany e! Fa na inona na inona ady an, ny vehivavy tsy fikasi-tanana ramose a! Aa, ka mamo aho dia tsy tsaroako izany dokotera a! Dia aza misotro e! Raha ny tokony ho izy izao an, tokony ho faly ianao satria tanteraka ihany ny fanirianareo mivady hiteraka. Dia misaora an'Andriamanitra. Bon, mbola maika hijery marary aho fa ao amin'ny rihana voalohany varavarana faha207 an, no misy ny vadinao. Ndeha jereo izy. Aa, veloma ianao dokotera. Aa, veloma ianao Andriamatoa Randretsa. Humm, tonga aty an-trano tsika izao Ralova, dia hanontany anao aho. Ahoana moa no nahatonga anao bevoka vetivety teo nefa hoe momba? Asa! Aiza moa no ahalalako an'izany? Hum. Andriamanitra mahay zavatra ko! Aza izao Andriamanitra mahagaga izao foana nanasanao ny atidohako fa tsy mino an'izany aho e! Fa inona no inoanao e? Ny zava-misy hita amin'ny masoko no inoako. Dia lasa ny saiko hoe tsy mahay ve izany ilay dokotera nalehantsika taloha iny nilaza fa hoe vehivavy momba ianao? Asa! Tsy fantatro. Ie, satria raha izany no izy an, dia mety tsy ianao izany no momba fa za. Fa diso ilay dokotera. Aza mirediredy re Randretsa a! Momba ianao dia taiza izany nananako an'ity zaza ity? Ka eo indrindra isika izao. Tonga dia tsory ny marina e! Iza ny rain'io zaza ao an-kibonao io? Fa Ndretsa ve efa lasa adala e! Ee, lazao fa lasa adala indray aho e! Fa ze ray adala eto tsika androany. Tsy mpanitsakitsaka tokantrano ohatranao aho. Ary tsy nieritreritra ny sy hanao an'izany akory. Hay, dia ahoana koa? Mahazo miteny ze tianao tenenina ny vavanao fa za hanambara ny marina dia zao an! Vao naheno Ralova fa hoe miaraka izay sy Dauphine dia may ny ainy ary nitady hevitra tany ivelany tany izy nanao izay nahabevoka azy. Ha! Tena efa tsy hitanao mihitsy izay lazaina a! Marina e! Zany rangahy ny marina ary porofoko aminao fa ho any amin'ny dokotera aho ka mifankahita tsara tsika raha hoe zany momba a! Hum! Tadidio zay. Mandehana e! Zao dia zao mihitsy dia mandehana. Eny hoa! Lehilahy tsisy saina tsy. Hay! Eny ara hoa! Ary iza koa moa no manao aminao hoe mbola ampidipidiro aty an-tokantranontsika ihany iny kala masom-borondolo iny? Miseho be morale be kala pasitera ray latsaka fefany tsy makaiza iny. Ataovy mbola entaky makato ange iny e! Mahalalà menatra. Dia misaora azy ianao fa raha tsy nisy azy aho efa maty. Ka ataoko ahoana moa raha maty teo ianao? Efa zay zany lahatra dia vita ho azy nenay sy Dauphine. Andraiso zato mba vavanao. Marina izany e! Lasa aho fa tsy. Andriamanitro ô! Ampio ahy dia mba adidio ny lohan-dRandretsa raha sitrakao. Ianao ilay mahay ny zavatra rehetra. Dia isaorako anao lehibe nanome ahy taranaka fa tsy namela ho lany tamingana tokoa. Dia izao mitomany izao foana ve ky nataon-dry raharaha ry Lova? Aza maka aretim-po aho. Sady olona mitondra voka ange ky ndry fa tadidio tsara e! Tsy te hahatsony aky Randretsa a! Zay no tena marina e! Dia avelao izy ho any akia fa ny zaza ao an-kibon-dry tsy njovina a! Tsy mety amin'ny zazakely ange izao ranomason-dry lava izao e! Aiza ve akia ka lazainy fa izy indray hono momba. Fa za hono nanitsakitsaka ny tokantranonay tany ivelany tany ka nahazoako an'ity zaza tato an-kiboko ity. Rediredin'adala ny azy. Zavatra azo hamarinina any amin'ny dokotera koa nge izany raha ilaina e! Izany ve nataon-dry mankarary ny ain-dry eo? Izay hahaterahana soamatsara an'io sombin'ain-dry io no imasoana. Tena ohatry ny mampalahelo ahy akia. Raha za tsy mivaky loha amin'izany aho fa vavaka no ataoko betsaka. Aiza ny tsy hiova eo iny rehefa ela ny ela? Asa! Enga anie. Mbola tsy mino ihany ve ndry nefa efa porofo mitohaka amin'ny tendany izao ndry manananaka izao e! Valim-bavaka ange izany e! Eny e! Mino aho ary resy lahatra fa Ny mahakivy ahy dia ity izy tokony ho faly sy hiova toetra maheno anay hoe hanana taranaka ihany. Nefa toa vao mainka. Hitan'Andriamanitra akia ny mahazo an-dry a! Ankino aminy. Arakaraky ny mahakivy an-dry koa nge ny tsy hetezan'ny zavatra atao e! Hiezaka aho e! Any e! Fa misaotra an-dry akia manohana ahy hatrany fa raha ny tenin'i Reja a! Tena tsy tia ny mankaty aminay mihitsy ndry fa miseho ho pasitera be moraly be hono. Se! Izy ve dia sahy hamono ahy raha mahita ahy eto? Tsy hamono an-dry izy, fa za no anaparan'ny hatezerany. Za nefa tsy maintsy miantso an-dry raha vao mila an-dry sao dia maninomaninona rery ato. Ka zay mihitsy. Antsoy foana fa aza miraharaha an'izany. Ho torana rery ato indray ndry. Zay akia fa aleo aloha handeha. Dia courage ndry a! Misaotra akia a! Mandra-pihaona e! Maman a! Aiza amin'ireo kay papa? Aiza akia ry Koloina no ahitako azy amin'ireo officier maro be ireo a! Sady mitovy daholo ny tenue an'i zareo e! Izany mihitsiny. Oay! Ry amin'ny sisiny ry izy! Hey! Koloina! Avia ianao aty fa aza manalavitra any fa sao dia very any anaty vahoaka any e! Sady izao an, rehefa vita ny défilé dia miparitaka daholo ny olona dia sao dia hanahirana eo. Dia handeha ho aiza isika? Miditra ao anaty salle de réception ny vadin'ny miaramila rehetra. Andao tsika hanaraka ny olona e! Ha! Fa aoka re izany e! Ny andro koa tena mafana. Tena ohatran'ny tsy mahazo aina aho izany. Ato ve ny salle de réception? Ie. Dia aiza isika no mipetraka? Self service ilay izy. Avia aloha aty Koloina a. Fa tsy hanatona eny amin'ny buffet ve? Andraso aloha fa mafana be aho dia tsy azoko ny aiko e. Hay, tsemboka be maman. Ie. Kay. Hum. Aleo angamba tsika mianaka mivoaka mihitsy ka. Fa manino maman e? Ohatran'ny fanina akia a. An? Andao tsika hivoaka Koloina a. Andao aty. Tena tsy. Maman? Maman? Andriamanitra o! Tena nidaraboka nianjera maman! Vonjeo e! Eo re olona! Ampio! Vonjeo re! Fa aiza aho? Aty amin'ny hopitaly ianao? Tsy resy. Fa naninona aho? Tsy tadidinao ve? Ianao sy Koloina tany amin'ny réception? Hay! Ah, zay vao tsaroako. Nafana be aho avy eo dia vanona. Dia safotra nianjera ianao? Oay! I Koloina niantso vonjeo no sendra henon'ny vadin'i Sergent Tolotra. Hay! Dia izy no niantso taxi sy nampandre ahy. Hay ve e! Reraka be aho. Tsy mahagaga. Tsy mahagaga fa bevoka iray volana sy tapany hono ianao hozy ny dokotera. An! Marina ve? Eny hoa! Tonga amin'ilay irinao ihany ianao izao. Tena mahay ilay Ramasimahefa. Mihaika. Fa lahy kely ve hono? Nga moa izany mbola hita amin'ny échographie e? Hay tokoa moa. Mahay ianao amin'ilay lahy kely fa mbola tsy fantatra aloha. Hay. Ny an'ny tenin'ny dokotera dia hoe mila fitandremana be ianao fa hafahafa hono ilay voka entinao a! Izany ve? Eny hoa. Ka io mantsy ilay hoe Efa tsy tokony niteraka intsony nefa ni-forcer-na ihany ilay izy. Chérie a! Ok. Efa io izy io fa tsy azo atao ahoana intsony fa dia mitandrema tsara ianao. Tsy mahazo manao visaka sy ny sisa e. Eny e. Matanjaka be nge hono ilay zaza e. Hay? Ee, mihetsika be. Izay no mahareraka anao. Iray volana sy tapany ve dia mihetsika sahady? Ka ny dokotera aza gagako. An? Efa miova koa ny toetr'andro tsy toy ny taloha e. Humm. Ary matoria aloha fa handeha vetivety aho. Fa ho aiza ianao? Tsy maintsy mbola miverina any amiko an. Hay. Dia mody milaza an'i Hiary hikarakara sakafo aterina ho anao. Hay ve? Ie. Dia asaivo hitondran'i Hiary akanjo mandry aho dia ilay kapako. Izay fa ity sonnerie ity hono tsindriana raha mitady dokotera ianao an. Izay fa lasa. Misaotra e. Allô? Manao ahoana Volana? Salama tsara fa ndry manakory? Any tsy manina aho ka. Ahoana hozy Randretsaka e? Tsy dia mila ady amiko intsony izy izao. Hay kosa ko. Fa indraindray mody, indraindray tsy mody. Izany ve? Ie. Za tsy miteny. Dia mamo? Humm. Mba tsy misotro intsony koa tato ho ato. Za akia manahy fa ohatry ny miaraka izy sy le kala Dauphine. Fa ahoana ny hanaovan-dry an'izany? Ka izy miala mandry io ko. Sady na ny vola omeny ato an-trano aza ange tsy ampy e. Ary sao dia miloka kosa akia izy? Asa akia. Afaka misotro izany dia miloka. Fa tsy izany no tena niantsoako an-dry nge e. Fa misy inona e? Nanonofy ratsy foana aho tato ho ato. 30 alina nisesy izay. Izany ve kia? Nahagaga ahy ihany aloha ilay nofiko e! Fa hoe ahoana? Ilay izy miovaova. Fa ilay indroa alina voalohany no nitovitovy. Hoe nisy olona nandondona hono tao ambadiky ny varavarana. Ohatry ny hoe rangotiny ilay varavarana e! Dia natahotra be aho sady niorina ny hodi-dohako. Novonoiko ny jiro dia tazako mijoro eo tokonana hoa akia. Inona? Ohatry ny biby olona hafahafa mampatahotra izany mijery azy. Nikatokana niantso vonjeo aho dia taitra tampoka. Dia taitra koa Randretsa sady sorehina be dia lasa nifindra natory tany amin'ny salon. Izany ve? Ie. Asa izay dikany fa mbola tsy nanonofy ohatran'izany aho raha tsy izao a! Ary ilay nofin-dry fahatelo? Iny koa mampatahotra ahy. Hoe teraka hono aho dia lahy kely. Dia avy dia nalaina an-dretsa ilay zaza dia noentiny nandositra. Dia nataony sorona tany anaty ala tany hono. Odry, iny kosa angamba nofy ririnina ka! Dia asa akia fa tsy mandry ny saiko a! Mila vavaka avy aminareo aho. Eny e! Ndraso fa hoteneniko amin-dRareo mpiandry. Sao dia tokony hiverina any amin'i Neny Ramino ve tsika akia? Sao dia mba fantany? Humm, aleo za rery ky no any a! Sao dia mahakamo amin'ny vadin-dry ilay ndry tsy ao lava? Eny ary e! Za nefa tsy afaka raha tsy amin'ny herinandro ambony. Mbola misy manahirana kely ahy zay. Tsy maninona akia. Ndry ary sahirana ho any. Fa mandalova aty amiko maka frais rehefa handeha ndry a! Hum, ze frais ve akia no ankanesako any a! Aleo soloiko aty fa tsy maninona dia omen-dry ny ahy rehefa mihaona tsika. Eny ary e! Aleo tsy mandalo any mihitsy aho aloha raha tsy zava-dehibe miankina amin'ny fahasalaman'ndry na teraky ndry. Tsy te hanafintohana ny vadin-dry amin'ny fivezivezeko any aho raha sanatria tratrany tampoka. Tsia, ny an-dRandretsa ve tsy izany foana e! Fa mbola mamerina ny fisaorana an-dry ki ary volana a! Tsisy fisaorana akia fa ndry mivavaha foana a! Dia mamakia baiboly foana koa. Aza adinoina izay a! Eny akia a! Izay fa mandra-pihaona dia mirary soa kia a! Mandefa sms aho rehefa handeha. Ie, mandra-peo ny volana. Dia izay ny anton-diako aty aminao ry Neny Ramino a! Asa mety fantatrao ve ny dikan'izany nofin'ny lova izany? Humm, andraso aloha hivavaka isika e! Dia hangataka ny Fanahy Masina mba hanilo ny saiko. Eny ary e! Andao ary aloha isika mianaka hiaraka andohalika dia hiondrika e! Manjavozavo be ny zavatra hitako an! Izany ve? Andraso. Izao no izy e! Mila mitandrina be aloha izy amin'ny andro hahaterahany. Fa mety ho sarotsarotra angaha? Tsy sarotra fa misy zavatra mifanosona ao. Mifanosona? Tsy azoko. Izao an, amin'ny andro haterahany no misy ambadika mifangaro asa maizina hiseho ka eo no mila fitandremana. Izay ny zavatra hitako. Misy fifandrifian-javatra be e! Asa maizina ahoana io? Avy amin'ny olona anatrika eo. Hay ve e! Ie! Misy olona ratsy. Dia inona ny atao amin'izany ry Neny Ramino a? Mety atahorana ve izany ny ain'i Lova? Tsy ain'i Lova fa ny zaza mila tandremana mafy anaka. Raha afaka manaraka azy ianao amin'ny fotoana aterahany dia tena tsara izany. Ka hanaraka azy mihitsy ange za amin'io e! Izy angaha manan-kavana akaiky? Ny vadiny tsy azo anteherana. Ity vadiny ity koa nge no tena. Eny e! Tsara rehefa afaka miaraka aminy ianao dia vavaka no ataontsika betsaka mameno an'izay. Misaotra anao ry Neny Ramino a! Tsy voavalinay ny zavatra ataonao. Tena efa zava-dehibe fa raha tsy teto aminao tsy nahazo an'iny zanany iny Lova. Andriamanitra no isaory e! Fa raha tsy Izy no manome antsika angaha mahay manao n'inon'inona tsika e! Mitalaho mangataka no haintsika dia Izy mamaly vavaka. Marina izany. Dia asaivo mivavaka be Lova an! Vao miteny azy mihitsy aho ka. Naka mpiandry mihitsy aza ange aho satria mitaintaina be izy e! Tsara izany. Aza asaina mitaintaina izy e! Izay fa tsofy rano e! Omeo lalana ary Nendramino a! Mbola lavitra fidina. Anao za tsisy anaka dia tsara miverina ho todisoa any an-tanàna a! Misaotra tompoko. Mandra-peo indray ary aloha e! Tsy maintsy mbola ho avy aty izay sy Lova. Eny e! Mampamangy ihany dia aza be fanahiana hono hoe dia tahin'ny Tompo. Allô? Volana ihany ke a! Ie, nanahoana? Salama. Efa voarain-dry ve ilay sms nalefako iny? Ie, fa ahoana akia izany? Ny zaza ahoana no mila fitandremana? Tena ohatry ny mitaintaina be aho. Zay fotsiny ny teniny fa tsy dia mazava amiko akia. Hoe misy zavatra mifanosona dia ambadika mifangaro amin'ny asa maizina hoe? Andriamanitra ô! Fa ndry hoa aza mitaintaina loatra fa vavaka foana no fanafodin'izany. Za koa hanatrika ndry eo amin'io. Ie, soa ihany akia. Tena misaotra ndry kia a! Tsy anaran-dry izany aho fa ataovy fotsiny izay hahasalama. Misaotra Volana a! Ohatran'ny mararirary foana izany letsy ny kiboko a! Ohatra e! Fa maninona? Tsy fantatro. Sady jereo ange e! Mivandimbanditra be dia ohatran'ny mafy be izay tsapaina. Fa maninona ary manao ohatran'io e? Asa! Toa tsy nanao ohatran'izao ianao tamin'ny bevokan'i Fitia mantsy. Tsy nanao ohatran'izao mihitsy. Hum. Ka sao dia conséquence an'ilay hoe efa tsy tokony hiteraka intsony kosa ary aloha e! Ianao ange sarotra atoro e! Zao raha sanatria misy fiantraikany dia. Humm, aza lazaina intsony moa chérie a! Izay hahasalama ahy sy ny zaza ato an-kiboko izao no tokony hatao. Ka mandehana ary miverina any amin'ny dokotera e! Ah, firy volana moa izao ny kibonao io? Enina. Hum, mandehana miverina any dia hazavao tsara amin'ny dokotera. Asaivo zahany à fond mihitsy aloha ianao. Ie. Tena tsy sahy miteny an'i Tsiresy aho hoe fanina matetika. Indrindra fa rehefa ilay mihetsika ohatran'ny miolakolana miboiboika be ilay zaza. Tena mila ho faty mihitsy aho. Izay atao e. Dia mandehana ianao taxi. Eny letsy ah. Ary matoria amin'izay moa fa tsy. Izay no nankanesako aty aminao izao dokotera a. Tena tsy mandry mihitsy ny saiko. Aza mihetsiketsika hoe ianao dia miaina tsara hoe? Humm, hafahafa ny kibon'ity madama ity an. Misy zavatra mihenjana be boribory mihodina sy mitsamboatra. Mangataka mba atao echo aho dokotera raha sitrakao. Ka ataoko mihitsy ianao e. Eo aloha e. Zay. Io izao ny kibonao. Jereo. Toa manjavozavo tsy dia hita tsara. Inona io zavatra ohatran'ny miolana io? Sady toa anankiroa? Ka io no mahagaga ahy. Mety kambana ve ny zanakao e? An? Izany ve? Ie! Sady tena mahatanjaka! Fa lahy kely aloha ny fahitako azy e! Misaotra anao aho Andriamanitra. Izy roa ve lahy kely daholo? Ny iray tsy hitako. Mbola tsy tena azoko antoka hoe kambana e! Izay no tena marina. Dia ahoana izany dokotera? Tsisy atahorana ve? Misakafoana tsara fotsiny aloha ianao e! Dia matoria tsara. Mila repos be dia be. Dia izay zavatra tianao hohanina ihany hoa hohanina an! Eny dokotera. Fa omeko fanafody ihany aloha ianao an! Eny tompoko. Afaka mampidina akanjo ianao dia midina amin'izay. Ity ary ny ordonnance an! Ity fanafody iray ity an misy ato amiko. 38 alina ariary ny vidiny. Fa ireto an vidianao any amin'ny farmasia. Ah, eny dokotera. Misy fampatoriana amin'ireo an. Tandremo tsara ny doziny. Ireto efa nosoratako ireto ny posologie an dia araho tsara. Ah, eny tompoko. Reny ary, dia mirary soa. Misaotra indrindra dia ity ny volanao dokotera. Mankasitraka madama. Nanao ahoana ny dianao tany amin'ny dokotera? Nomeny fanafody aho dia asainy misakafo tsara fotsiny sy maka repos. Ka hatsatra be toy ny tsy ampy raha izany anie ny fijeriko anao e! Fa firy ny tosidranao? Normal ka, 11 sept. Efa nataony echo koa nge za e! Hay e! Mety ho kambana hono ny zanako. Ah! Dia efa hita hoe lahy kely ny iray. Tena mahagaga ahy izany. Raha ny filazan'ilay dokotera taloha hoe tsy tokony hiteraka intsony anefa ianao. Andriamanitra ange mahagaga ry tsy resy e! Dia izay tokoa angaha. Ah, izay aloha fa ndeha hiakatra aho. Dia aza mijanona ela eo ianao fa tsy ampy torimaso an! Ok chérie a! Fa Fa maninona ary Marianne no tsy mamaly sms mihitsy? Efa firy rangahy izay no nalefako? Ndraso hoe andramana ihany e! Hum, io fa namaly. Inona hono ty lazainy? Aty Manakara amin'ilay rahavaviko aho. Hitako daholo ireo sms taloha, miala tsiny fa zao vao afaka nanokatra. Mirary soa e! Hay ve tsy eto Tanà e! Za mantsy mba gagako. Humm, ndeha hiakatra atory amin'izay sao dia be teto. Hatramin'ny nofiko voalohany iny dia tsy mitsahatra mivavaka aho. Nefa dia mbola mitohy foana ilay nofy na dia mahalana aza. Tsy hoe biby intsony kosa aloha e. Na hoe randritsa fa dia hoe very hono ny zanako. Nisy nangalatra. Ary dia notadiaviko hatraiza hatraiza. Tonga hatrany amin'izany ambanivohitra mangina izany aho nitady azy dia tena nalahelo aho. Dia mety ho inona foana re no dikan'izany e? Hum, dia tsy fantatra intsony fa dia apetraka amin'Andriamanitra. Koloina! Ahoana izay ry maman? Efa lasa niantsena angaha i Ary teo? Eny tompoko. Ndry! Ary aiza ny zandrinao? Milalao amin'ny chambre-nay roa vavy izy. Hay ve! Jerijereo izy an! Za aloha haka aina kely. Maneno ny sonnerie ao am-bavahady maman a! Ie, henoko. Iza ary? Tsy i Ary fa i Ary mitondra lakile. Mandehana aloha koloina hoe tsikilovy eo amin'ilay lavaka kely e! Eny tompoko. Tsy voaina ny vavahady an, tsikilovina fotsiny. Eo! Fa misy inona? Ah! Fa iza no tao? Misy rangaha antitra mampatahotra be. Manina tsara ry Kilona a! Rangaha antitra mampatahotra be hoa. Mpangataka ve? Aa, tsy haiko fa hozy ny teniny hoe Madame Gina. Ah! Fa iza izany? Andraso hoe ho jerena. Izy ange lava volombava be e! Ohatran'ny hoe Père Noël. Lava volombava? Eny hoa, fa maso ny anankiray ihany. Manina tsara hoe ry Kilona a! Maso tokana ihany hoa ny anazy, dia mavomavo mampatahotra be. Andriamanitro! Dia ho izy ve? Dia haninona aty hono izy? Aa, andraso aloha ho jereko eto e! Tena tsisy olona n'iza n'iza tazako ry Koloina a! Zany ve? Ie! Lasa ve izy? Aa, andraso aloha vohaiko ny vavahady. Aa, hazavana fa matahotra aho maman ka! Sao miditra aty iny! Mandehana anao miditra any an-trano fa tsy mankaty eo izany iny e! Tena tsisy olona ato ivelany ato na dia iray aza. Dia nankaiza? Andraso hoe! Oay! Iny efa lasa somary lavidavitra iny, lehilahy somary manjokozoko misikina lambahoany. Tena izy iny, Ramasy Mahefa. Fa inona izany no nalehany teo? Dia ahoana koa ny fomba nahitany ny trano? Maman! Ie, hanidy vavahady aho dia ho avy fa tsisy olona ato e! Efa lasa ilay izy. Zahay e! Kay! Inona izany vohitsako izany? Toa vato kely boribory hafahafa. Fa inona ity? Ohatran'ny kanety fa lehibebe vandambandana mara mainty. Kay! Maninona izany Andriamanitra ô? Marary ahy mafy ny kiboko. Maman! Marary Fa maninona maman? Marary ny kiboko re Koloina. Maman! Tena mihetsika be ilay izy. Maty aho. Maman! Tena tafandohalika amin'ny tany maman. Marary. Koloina, andeha hita tany hiditra any an-trano aho aloha. Ao ary e! Mitsangàna fa mavesatra be maman dia tsy zakako. Ie, izay. Ary andao. Tsy afaka mitraka aho. Tena mandroroa ny masoko. Ao any ambony ve tsika? Aa ka. Ao amin'ny salon, eo amin'ny canapé any. Eo ary e! Ie, misaotra. Mba angalao rano mangatsiaka koloina ao anaty frigo. Ataovy au glacé. Ie. Ty ary e! Misaotra. Fa sao dia ho teraka maman e? Aa, ka tsy mbola ho teraka izany aho. Hay ve e! Fa mbola marary ve nefa? Efa nentony fa tandremo sao dia miteniteny na mitantara amin'i Papa k'lou na ianao izany e! Eny tompoko. Ary mandehana angalao drap any ambony aho ataoko amin'ny tongotro. Ao amin'ny chambre nareo sy Papa a! Ie. Tena ohatran'ny mihinjitra be ilay kiboko. Fa naninona ary aho? Marina aho tsy saika safotra aho teo an! Ity ry maman a! Ie, ok a, mba rakofy ny tongotro. Izay, mety tsara. Ary mandehana jereo ny zandrinao fa hatory kely eto aho aloha. Allô? Marianne? Ie, bonjour ndry! Fa misy vaovao nga? Ie, misy mihitsy. Tonga taty Ramasimahefa. An? Ahoana tsara? Zany hoa! Tonga tao am-bavahadinay. Koloina no tena nahita azy fa za efa lasa lavitra tery izy vao tazako izy. Marina ve zany? F'inona ny andaingako amin-dry amin'izany e? Tsy niditra ve izy? Tsy niditra izy fa nampaneno sonnerie tao am-bavahady fotsiny dia niteny hoe Madame Gina. Madame Gina a! Eny hoa! Koloina no naheno fa nasaiko nitsikilo azy tao am-bavahady. Natahotra mihitsy ilay zanako nahita azy. Hay ve e! Ka za zao saika haniraka an-dry ho any aminy hanontany hoe inona no antony itadiavany ahy tonga aty aminay? Za anefa zao mbola raikitra aty Manakara dia ahoana? Rovia ndry no miverina? Tsy mbola fantatro mihitsy fa misy problème be koa le rahavavinay. Raha ohatra akia ndry afaka alohan'ny hahaterahako dia mankanesa any ihany fa omeko frais ah! Eny ary e! Milaza amin-dry ihany aho. Misaotra akia ah! Fa ndry nefa izao efa nanao ahoana ka? Tsoriko amin-dry aloha fa fanina sy marary kibo matetika aho. Izany ve? Ie! Mihenjana be dia matahotra ihany aho indraindray. Aza kivy e! Efa kely sisa dia ho teraka. Eny e, zay fa veloma ndry. Mirary soa kia a! Misaotra kia a! Hum! Nenao koa raharaha tedavina ko! Ka ho aiza nefa e? Olona tsy tokony hiteraka intsony mbola misisika ny hiteraka ihany. Manahy mihitsy ary aho amin'ny andro anankiray fa tena ho sahirana. Za aloha tsy tonga any amin-dRamasimahefa izany e! Sao za koa no sarangotiny eo ny farany. Ngetsa moa izany haka congé rehefa teraka a! Sao dia adala ity ramatoa ity? Andray! Ianao niteraka ko izany hijanona tsy hiasa? Dia iza izany no hanaraka ahy? Asa! Mandehana mankany amin'ny bebenareo any an-tany tsara any e! Oh Randretsa a! Inona no vitan'i Neny be fantitra be iny e? Tsy problème-ko izany ry Lova a! Dia mieridiavy nareo. Za tsy maintsy miasa, mazava? Hum, eny ary e! Vao mandray vola ianao dia mandehana tonga dia midina any sao teraka tampoka eo ka hanahirana ahy eto a! Eh, tena efa niala tanteraka amiko ny fon-dRetsa. Tsy tiany mihitsy aho. Izy ary moa ato te hody dia mody, tsy te hody dia any koa. Soa fa eo volana ho namako. Tsy maintsy izy no alaiko na tiany Retsa na tsy tiany. Tena i Marianne ity miantso ity. Allô? Manao an Gina? Salama fa misaotra. Vaovao ki? Ah, niantso an'i Miarisoa aho ankeo. Dia tsy eo hono Ramasimahefa fa lasa any Ihorombe ki ah. Zany ve ki? Ie, any an-tanindrazany ka. Ka asa na hody ihany na ahoana? Raharaha indray ki izany ry Marianne ko. Fa za kosa aloha ki tsy tonga any an! Ka haninona any lavitra any moa ndry e? Ka eo koa izao ny olana. Fa ahoana? Tena tsy tafakatra fa vavolombelona ny fitsaran'ilay zokinay. Le nolazaiko an-dry hoe manana problème be iny e! Zany ve ki? Ie! Dia azafady akia! Tena tsy afaka nanary azy ako! Tsy maninona e! Afaka miantso fianakaviana aho. Hiary koa eo ihany. Zay fa mirary an-dry ho teraka soamatsara a! Ilazao ary efa teraka ndry. Eny ary akia Marianne a! Dia mahita ny rariny nareo e! Misaotra betsaka. Tena henjana indray izany ko! Eny e! Atao ahoana fa tsy fidiny. Ndry! Fa ino ty mampiasa saina? Za nge chérie efa miandry andro e! Ka eo indrindra tsika izao. Fa ahoana? Fa misy inona? Mipetraha aloha ndry. Tsy resy koa ty tahaka an'ireny hilaza iny ny reniko. Zao a! Mandehana midina any ambanivohitra any amin'i Neny aloha ianao. Any an-tany tsara ve? Any inona any aho? Any ianao miandry andro fa za tsy ho tsinona. Dia eto any ny ankizy satria efa vacances. Fa ho aiza ianao tsy resy a? Tsy maintsy mankany Ihorombe re zay e! Ihorombe e? Ie. Miala eto ny sabotsy. Hanao mission any e! Mahamay be ny dahalo any ka ripaka na ny olona na ny omby. Zany ve? Ie. Tena grave be koa ny dara any a! Dia any a, dia aiza no hiteraka? Misy rasazy may any. Ary fantatry Neny tsara. Malalaka ny trano any ary atonina anareo tsara e! Raha vao tonga dia alaiko nareo. Humm, f'efa nandrifin-javatra manahirana koa ty marina ka. Tsisy zavatra tokony ahiahinao re e! Manomboka rahampitso dia manao bazary nareo sy Ihary. Fidio daholo izay ilaina. Ah! Hum, reto ny vola. Hum, merci. Azo izay dia départ rafakampitso na ny zoma nareo. Aterin'i Roland amin'ny fiara hatreo tokotany nareo. Eny ary e. Zay a! Sendra ny tsy fidiny akia chérie a! Eny hoa. Ary aza malahelo moa e! Ka atao ahoana moa e? F'ianao ity no toa mampitaintaina ako. Maninona? Mitandrema tsara rehefa any ry tsy resy a! Tsy maintsy hoe hitandrina ko! Hifanandrina amin'ny sauvage anie e! Henjana ihany. Te hiantso an'i Volana hampiomana azy aho izany aloha fa raha andretsy dia efa tsy namana intsony. Allô, Volana? Ie, za ihany kia. Manahoana ndry? Salama tsara. Migobogobona be ilay feo an-dry a! Aty ambanivohitra akia za io a! Vao saika hiantso an-dry mihitsy aho fa mbola sahirana kely fotsiny. Ambanivohitra aiza? Arivonimamo. Marary mafy akia mamanay a! Izany ve? Ie. Efa elaela izay izy no nararirary tato fa nanomboka omaly ny omby ny aretiny. Dia natsondry dadatoa ary nidina omaly. Hay ve e! Fa ndry izao manahoana akia? Za akia efa miandry andro izao a! Izany ve? Vao saika hiantso an-dry hampiomana mihitsy aho fa Randretsa tena tsy miraharaha mihitsy. An dray! Hatramin'izao tsy miova? Vao mainka mialoha zaza akia. Mafy ange akia ny mahazo ahy e! Ndry, courage akia ndry fa aza manao ohatran'io a! Le zaza ao an-kibon-dry hoa tsy njovina. Raha azoko tsara izany dia tsy afaka hanaraka hiteraka ndry e! Tena miala tsiny akia fa tena tsy afaka miala aty amamanay mihitsy aho aloha mandra-pahasitrany a! Tsy maninona ary akia a! Izy aza izany marary. Mirary fahasitranana haingana ho azy e! Ie, dia misaotra akia a! Mirary an-dry ho teraka soamantsara koa. Vavaka no azoko atao betsaka. Mahereza a! Misaotra akia a! Dia inona izany izao ny ataon-dry? Tsy maintsy midina any ambanivohitra any amin-dry Nenibe aho. Aiza io? Any Antanitsara e! Dia misy sage femme ve nefa izao any? Toa misy ihany ka. Tany ange no mipetraka ny reniko e! Hay ve e! Dia mirary soa ary aloha akia fa miantso mamanay a! Te hisotro rano ngamba izy. Ie, misaotra ary dia veloma akia. Samia tahian'Andriamanitra e! Tonga amin'ny herinao ihany ianao ity Randresa. Tsy maintsy ho any amin'i Nenibe aho. Nenibe Rasoary efa 83 taona. Inona moa no vitany? Mino aho fa tsy handao ahy ny Tompo e! Fa firifiry ny vehivavy miteraka koa moa? Ah, tonga tsika rankizy a! Io ny tranon'i Nenibe. Oay e! Tsara tarehy ny tranon'i Bebe sady ngeza a! Sady feno hazo maniry eny an-tokotany. Ie. Jereo fa misy paiso masaka be ito sady vokatra be ry maman a! Tandremo a! Tsy misy mahazo mikasika na mihinana paiso aloha a! Na pibasy sy paoma koa ve? Humm, niniana mihitsy. Voankazo mbola tsy latsak'orana ireny. Aleo mitandrina tsara mihitsy. Hay! Io am-baravarana io Bebe e! Bonjour Bebe! Manahoana Neny a! Ao, midina daholo. Ampio Roland hitaona ny entana ry Ary a! Ndeha hangorona an'izay entana ilaiko aho dieny izao ka. Dia hanainga maraina fa tsisy afaka hanatitra ahy tsinona. Tsy tiako koa ny hanampy tampoka an'i Nenibe fa aleo mandeha aloha e. Oay, fa marary angaha maman? Toa ohatra miolakolana be. Shh, aza miteny mafy fa tsy tiako ho henon'i Bebe anareo izany e. Za efa mararirary foana dia izany no angalako aina ato. Izao an, mandehana k'lou na midina milalao any amin'ny zandrinao dia akatony io varavarana io. Eny tompoko. Tena tsy mijanona ny manesika ao am-bavafoko sady miolana mihitsy. Marina tsy reraka aho an. Tena mbola tsy nanao ohatran'izao aho hatry ny nitondrako vohoka ka. Faly ery Nenibe nahita ahy tonga. Ndry efa tena osa izy e. Nanome toky ahy izy fa mahay hono izany Rasa Julienne efa misotro ronono ery Ambohimitsinjo ambony atsimo izany. Ao an-tranony izy no mampiteraka ary ampy fitaovana tsara. Tsy maintsy tafita aho e. Ankiniko amin'Andriamanitra. Telo andro izao no nahatongavanay teto. Tsy maintsy ho teraka ato ho ato aho. Oay, tsy resy ity miantso aty. Fa misy inona? Allô chérie? Bonjour ndry. Bonjour. Efa teraka angaha? Hum, tsy mbola ka. Fa angamba tsy ho ela intsony. Efa any Ihorombe angaha ialahy? Za aza niverina ko. Fa ahoana? Ny première vague ihany nandeha any aloha fa zay deuxième vague dia amin'ny herinandro ambony vao départ. Hay ve e? Ho avy any aminareo any aho. Ie, tena tsara mihitsy letsy a! Sady ilaina ny tomobile. Zay mihitsy. Efa eto Ambatolampy ange za e! Hay! Zay fa maka ahy ndry a! Merci. Kay. Ohatry ny efa hafahafa izany. Tena ho teraka angamba ka. Aleo aloha hiteny amin'i Nenibe dia hiakatra any ambony tsinjo. Tsy ho tafakatra eny intsony aho rehefa tena manaikitra. Ah, ty le trano. Ody Rasazy ah! Manao ahoana ianao tompoko? Salama madama. Hono aho azafady. Aha. Ianao no Rasazy Julienne? Ie, hiteraka angaha ianao? Ie, efa tena manaikitra kay, ay! Tonga dia midira ary e! Miakara etsy ambony etsy no jereko. Apetraho eto ny entanao dia tsisy manaraka angaha? Tsisy tompoko. Fa aiza no mipetraka? Ao amin'iny Berambola ao Antanitsara. Zafikeliny aho. Ah. Lova no anarako. Hay ve? Hum, efa tena akaiky marina ity an. Ay, marary be rasazy. Ay, ay. Eo fa asiako tsindrona kely ianao. Dia miareta kely fa hanana soa e. Zanakao voalohany e. Eny tompoko. Kay, maty aho. Olona hiteraka aho ko ho faty re. Ianao angaha adala? Ao ary e. Manena amin'izay. Andriamanitro o! Tena manaikitra be mihitsy ny kiboko. Tena maharary. Tena mihetsi-jaza. Oay, maman, fa maninona maman? Ho teraka angamba aky ry Koloina fa antsoy ary a! Mandany haingana Koloina. Eny tompoko. Iary a, omany daholo ilay fitaovana hoentiko fa ho teraka aho. Dia iza no hanatitra an'i maman any amin'ny rasazy? Tsy haiko e. Maty aho. Oay, toa misy tomobile tonga eo an-tokotany eo. Papa izany Koloina. Hum, tena papa marina io. Andeha ho tsenaiko. Eny hoa. Papa! Papa, bonjour papa. Oay, manahoana ndry? Aiza maman? Maman marary kibo be ao fa hoe teraka hono. Tsy resy. Manahoana ndry izany aloha e? Soa ihany fa tonga ianao. Ento haingana any amin-dRasazy fa tena ho teraka e. Kay. Dia mba misy fambara mandeha marina izy izany a! Ary toa raha mainty be? Andao letsy a! Kay! Ao ary e! Ao ny tehina amin'ny soroko. Midina moramora. Tonga dia hoento ireo entana ilain'ireo ry ary dia vohay ny varavaran'ny tomobilina. Izay. Tafidina. Eo an-tokotany sisa. Kay! Maty aho tsy resy a! Izay e! Zay e! Ao, midira moramora ao anaty tomobila amin'izay. Papa, za koa andeha. Aa, tsy azon'ny ankizy aleha ry andry koloina a! Ah, jerijereo ireo ankizy ireo ry ary a! Teraka lahy kely mahafatifaty kely ianao madama a! Ianao ve izany? Andriamanitro a! Tena tsy mahatsiaro tena ilay madama marina. Oxygène sérum haingana. Kay! Kay! Marary aho e! Eny e! Ao fa efa tonga tsika chérie a! Ao moa e! Marary tsy resy a! Misy fiara tonga koa izany fa aleo hoe jerena. Ary toa miaramila. Hitondra mpiteraka koa angamba izy izany e! Manahoana ianao Rasazy a! Rasazy, vonjeo rehefa ho teraka ny vadiko e! Manahoana tompoko a! Ampidiro aty ary izy azafady e! Ary toa mandeha rà maintimainty be? Fa angaha bevohoka tsy salama izy io ramose? Tsy dia salama izy. Marary e! Fa ny safa ara-dalàna tsara anefa? Eny tompoko, tany amin'ny hopitaly mihitsy. Marary kay! Fanina, fanina ireto a! Ampandrio eto izy aloha ramose asiana tsindrona. Ao, ao akia chérie a! Courage ndry a! Tena marary e! Efa azo lahy kely tsika. Vonjeo Rasazy fa tena marary be ange e! Ao fa tsy maninona io e! Ao tsindromiko ianao. Zay. Ary hoe tsapaiko? Ah, efa tena akaiky koa ity an! Vao mainka manesika be Sady mahery fihetsika be izany zaza izany an! Marary e! Afaka manena amin'izay ianao. Ah, haka an'ireo entana any anaty tomobila vetivety aho a! Aiza avy moa izany? Ny fitaovana momba an'ilay zaza aloha. Lamban-jaza, ny akanjony, ny servieta. Andriamanitro a! Ah! Inona izany? Fa misy inona Rasazy a? Maninona ny vadiko? To, torana izy. Fa, fa, efa teraka? Aiza ilay zaza? Io! Ah! Io! Io ve? Sampona ny zanakareo ramose a! Tena tsy sahy handray an'io aho a! Tsia! Tsia! Fa nahoana kosa no io e? Tsy fantatro e! Ao aloha hamonjeko ny vadinao fa safotra mihitsy izy! Safotra mihitsy izy nandatsaka an'io! Andrikaky o! Lohany ngeza be! Ny maso midiridiry be ila hipotsaka! Ny vatany zara raha misy a! Ny tanany sy ny tongony tena lava be sady loza fa misy ho maharanitra! Ny ratsany amin'io mahatsiravina daholo! Ny tenany amin'izany voloina tanteraka! Biby! Tena biby io fa tsy olona izany e! Tsia! Tsia! Tsy mila an'io aho! Ataoko ahoana koa ny fampiseho an'io an'i Zina a? Nanantena lahy kely mahafatifaty nefa izy. Ary an'iza izany zazakely mitomany izany? A? An'ilay vehivavy iray teraka atsy, saingy mbola matory izy fa nopetahana sérum koa fa reraka be. Rasazy a, lahy kely ve? Ie, lahy kely ny zanany. Tonga dia atakalozy! Atakalozy haingana! Haingana ho ahy ianao! Marenina angaha ianao e? Io zaza io omena ny vadiko fa ity sampona ity kosa omena azy! Haingana re ianao e! O ramose a! Tsy afaka manao an'izany aho! Tsy maintsy manao an'izany ianao! Haingana dia mbola tsisy mahatsiaro tena izy roa! Haingana ianao hoa! Sa efa hitan'ny reniny io zaza io? Mbola tsy hitany fa tsy mety izany ramose a! Ataoko ahoana no. Hitanao ity an-tanako ity? Ah! Toa. Basy! Ary tsy hisalasala ny hitifitra ny lohanao mihitsy aho fa tsy fafirin'izay dahalo novonoiko akory izay ianao a! Sady tsy renim-paoko ity ka ahoana? A? Anao ianao sa tsia? Ahoana? Manisa telo aho a! Isa, roa. Ao fa ataoko ramose a! Ampifanolohy haingana ary ny akanjony. Fa tsy sahy handray an'io nge za ramose e! Ao fa ampiako ianao e! Raha vao hafahafa eo koa ny fihetsikao, tonga dia tifirina ho faty avy hatrany. Iza no nataony anarana io? Valimbavaka. Manomboka izao dia atao hoe valisoa izy satria ho zanakay. Azonao izany e? Tonga dia ataovy ny kopiany. Eny tompoko. Dia tandremo ny vava ramatoa Rasazy a! Tsy ambaratelontsika sy ianao irery izao zavatra izao. Averiko indray, tandremo tsy avoaka na amin'iza na amin'iza. Fa n'aiza n'aiza misy anao, tsy maintsy ho hitako ary matiko. Mazava? Ary aiza izany? Oay, fa toa mipetaka sérum. Hay moa teraka aty amin'i Rasa Julienne. Ty lozako. Andriamanitro ô. Mifona. Mifona. Tena nidiran-doza. Olona tsy vanona. Tiako mihitsy ny tonga dia nandehanan'ireny. Tsy tantiko ny mijery azy. Rasazy a! Rasazy ô! Zay fa miantso Madame Lova. Nahatsiaro tena izy. Toa tsy ho zakako ny hifanatrika aminy ka. Rasazy a! Ie, ho avy aho e! Nanahoana ianao izay e? Efa tsy maninona Rasazy a! Misaotra an'Andriamanitra. Ary aiza ny zanako? Ao fa. Lasa vavy kely. Lahy kely fa. Fa misy inona Rasazy a? Toa hafahafa be ianao. Ento maka aty ny zanako jereko. Ka tsy. Fa misy inona? Maninona mitomany ianao? Sampona ange ny zanako ary Madame Lova e! Sampona hoa zanakao. Maninona? Tsy sahako raisina akory. Aiza ny zanako? Aiza? Aiza? Andriamanitro ô! Ny zanako e! Izao ve? Tsia! Ny zanako! Dia izao ve ny sitrakao nomena ahy ry Tompo e? Tsy maninona. Ekeko raha izay ny lahatrao. Andeha Rasazy a. Hody ianao? Hody any an-tany tsara aho. Ao amin'ny bebeako. Tsy tiako ho hitan'ny vadiko aloha io zaza io. Soa azy izy tsy nanaraka ahy taty. Fa tena tapa-kevitra hitaiza an'io zaza io izany ianao Madame Lova? Zao sahady ary izy dia efa mandrangotra, mamono, nefa zaza vao teraka roa andro. Fa tadiavina ho vonoiko ve ny zanako e? Sa ariako? Ampanonta eo anatrehan'Andriamanitra? Tsy izany no tiako lazaina anao fa sao dia tokony hanontany dokotera manam-pahaizana ianao hitsabo azy. Angaha moa izy marary? Mino aho fa mbola mety hiverina amin'ny toe-batany normal izy rehefa miova volana. Asa! Mila fitandremana be ny fitaizana azy an! Tsy aminao reniny ihany fa raha mandratra olon-kafa any izy dia ho sahirana ianao an! Eny e! Efa io no anjarako dia zakaiko. Hiezaka hanao izay fara heriko hitaiza azy aho. Eny fa namoizako ny aiko aza. Inona moa no hitomanianao amin'izany Rasazy a? Mangoraka anao aho anaka. Indrisy e. Amin'izao sambany vao nahazo sazy izao ve dia izao? Tsy maninona izany fa anjarako e. Tsy ataoko mahakivy. Eny fa na dia ny tokantranonay mety ho rava tanteraka aza aloha zaza io dia ho ekeko. Izay fa veloma ianao Rasazy a. Dia misaotra indrindra tamin'ny nataonao rehetra. Aza misaotra akory ianao. Veloma ianao. Hoe nahazo zazakely tsara tarehy be tsika ry maman a! Ie, nahazo tsika ry Kilona. Dia iza moa ny anarany teo? Valisoa ny anarany akia. Dia dia azoko trotroina ve izy rehefa mitomany? Ie, Azonao trotroina tsara mihitsy fa tandremana fotsiny izy tsy hianjera dia tsy potsirina mafy a! Efa lasa nanasa lamba angaha i Arthur sa aiza? Lasa manasa lamba anareo sy valisoa any an-tokotany any izy. Hay! Dry, fa tsy resy hoa toa variana lasalasa saina izany fa maninona e? Tsy mba tokony ho faly hanao arrosage aza ve ki fa tanteraka ny faniriana? Mahay ihany aloha le ramasy mahefa ka. Tena tsy nampoiziko. Mandeha mody tsika rahampitso. An? Sahady ve? Tsy tadidinao angaha fa tsy maintsy miverina any Ihorombe anie aho e! Iza no haka anareo? Roland hono tsy afaka fa raikitra. Hay ve e! Nefa anie mahafinaritra be aty ry papa e! Ka tsy maintsy mody dia izay e! Zay nge mbola manao vacances e! Any tanà nareo manao ny vacances. Tonga dia asaivo amboariny ary ny entana rahariva fa hiala maraina be tsika. Ontsa ny fon'i Nenibe mahita an'ilay zaza. Sady tsy sahy manantona akaiky mijery azy akory izy. Tsy maintsy mody ana ho ela na ho haingana. Nefa manahy mafy ny amin'ny fihetsiky ny retsa aho. Andriamanitro, ampio aho. Tena tsy andriko izay hahatongavana taty an-trano. Gaga ny olona iray taksiborosy tamiko fa Toy ireny fihaona sac ireny ilay zaza mitomany sy mitrerona mitady nono. Soa fa tsy ato ndretsa. Ataoko ahoana re ty Andriamanitro ô? Ampatoriko ao am-pandriana aloha dia entiko ao an'efitra ao. Fa ho tereko atsy an-dakozia ny nonoko. Izany no tena hoe feon-tsaka ny fetra. Ny sandriko sy ny tratrako ity maratra daholo feno dian-drangotra. Ah, misy olona miantso. Ndretsa ve? Allô? Za ihany akia, Volana? Hay ve ndry e! Manahoana akia? Manahoana? Fa maninona ndry izany e? Toa ohatran'ny taitaitra be. Aa ka tsy. Efa teraka angaha? Ie, efa teraka fa angaha tsy loza e? Lova, fa misy inona akia? Dia sanatria ve tsy azo ny zaza an? Azoko a! Fa ndry nga mbola any ambanivohitra? Efa ato an-trano aho ka, vao tonga omaly hariva mihitsy. Efa sitrana ny mamanay. Mila ndry akia ary volana a! Mila ndry a! Fa misy inona lova an? Afaka mankaty ve ndry izao e? Ato an-trano aho. Aty amin'ny tantaran-dry. Eny ary e! Andraso hiomana vetivety aho dia ho avy. Misaotra akia. Aleo aho hila hevitra amin'ny volana amin'ny tokony hatao. Izy irery ihany no mba namana azoko itokisana sy afaka hanampy ahy. Eny e. Na dia Andriamanitro tena minaonaona be ilay zaza. Volana sahady ve izany? Aha, hay vato Ralova. Ndretsa. Oadray, toa ohatran'ny mahita matotoa koa ity ianao mahita anà. Aiza le zaza aloha jereko raha tena zanako marina na tsia e. Oadray. Fa maninona koa nefa ny idina-karetsaka be ity hevitra ity e? Aa Ndretsa a! Inona mahazo anao e? Aza miditra ao ianao. Fa inona koa ary mahazo an'ity ramatoa ity e? Sa ao angaha le rafilahiko rain-janako ity nirarahana tsy hiditra ato a? An? Tsy izany ka! Dia hifankahita tsara eto tsika androany raha izany a! Dia efa miteny aho izay. Ndretsa! Mba ianao e! Ndretsa! Aza miditra ao a! Mba ianao sao dia dakako eo a! Aza miditra ao ianao! Tsory fotsiny rehefa tratry teny e! Fa inona koa zao zany mandrangondrangotra ato ambadiky ny varavarana ato zany an? Fa nga mividy saka koa ralova e an? Fa inona ity mandady ity? Oay! To to bibola! Oy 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 oy! Zanaka bibola kely ity marina! Ay! Maty aho fa nitsambikina ny tendako! Ay ay! Rangoto masoko! Ay ay ay! Vonjeo! Ay! Andriamanitra! Andriamanitra! Loza fa nitrangoto ny tarehin-dRetsa! Tsy mahita ry lova! Ndretsa! Tsindrony ny voamasony. Masoko! Ay, losy ty! Inona re no ataoko Andriamanitra ô? Mahatahotra! Vonjeo aho Lova! Maty aho e! Oay! Mitarapoka amin'ny gorodona ndretsy. Maratra be. Mitsipatsipaka. Andray ity rà miparitaka e! Tsia! Tsia! Matahotra! Handositra aho! Handositra! Ohatry, iza koa ity vehivavy tamy mihazakazaka sady mitomany ity? Ah, Lova! Maty ny ao izay ndretsy. Lova! Lova! Fa volana. Ndry ve? Ie, izaho aty. Fa misy inona? Fa maninona hoa ndry? Lova! Loza! Loza fa tena torana izy marina. Sady maratra ange izy izany e! Taxi! Io fa mahatsiaro tena izy. Fa. Fa maninona? Aiza? Aty amin'ny hopitaly aky ndry a! Volana? Ie, za ihany ity. Volana. Volana. Aza tomany aloha akia fa mbola reraka ange ndry e. Ndretsy. Maty eo ange ndretsy. Efa nentina ato amin'ny tranom-patin'ny hopitaly vao teo tokoa ny razana. Nentim-po loatra ndry dia nandratra azy mafy. Ary nanaraka hatramin'ny ainy. Tsia. Fa inona loatra anefa no tena nitiavanareo tao e? Ary aiza koa ilay zazakely? Tsy izaho, tsy izaho aho. Tsy izaho no namono azy fa ilay zaza. Ah, tsy azoko akia. Fa zaza iza? Ilay zanakay. Tena lasa adala Lova. Voadona mafy ny sainy. Lova a! Nipotsaka ny voamason'iretsy anankiroa. Voarangotrangotra daholo ny endriny, ny tendany tapitra naratra mafy, ny vatany rehetra, ary ny fahaverezan-drà be loatra no nahafaty azy tao an-tranonareo. Efa ho adiny dimy ange ndry izao tsy nahatsiaro tena e! Nankaiza ny zazakely? An? Iny zanaka iny hoa namono azy! Aha! Sampona! Sampona ilay zaza! Lasa biby olona. Mitovy amin'ny feon-tsaka ny feony. Ratsy vintana ry volana! Aza miteniteny foana ry Lova! Efa tsy anjarako mihitsy ny hiteraka e! Sambany foana azo dia sampona. Aa ka. Mangina aloha ndry dia hazavao ahy tsara ilay izy fa tsisy azoko mihitsy ange e. Hanazavako sy ilako hevitra mihitsy ny antony nitsoko an-dry le le an'ny namako azo itokisana. Tohizo ilay izy. Nino ny tenin-dry ihany ny manam-pahefana. Rehefa nizahana mantsy dia tsy ny hoan-dry marina no nandrangotra sy nahafaty ny vadin-dry fa hoana zavatra hafa tsy fantatra. Fa raha tsy izany dia ndry no nigadra tany. Hay e! Dia tena maty tokoa ve akia ndretsy e? Maty ny vadiko. Mahaiza mionona akia. Efa voalevin'ny havana izy. Dia inona akia no ataoko? Ho aiza aho izany izao? Ndao ndry aloha any amiko e. Miala ato amin'ity trano ity ndry sao sanatria manao tampody fohy miverina ato izay zavatra izay. Efa manao hazalambo azy koa ny fanjakana, ndrao mandratra olona any izany. Eh, honjohonjoko za samirery sisa izany. Nafoiko ny vadiko. Nafoiko koa ilay zanaka nantenaiko. Ndry aza mamoa fo eo fa za ki mbola eto a. Oviana moa hanana ary ndry e? Hum? Misaotra kely volana. Ao aoroa ny entana dia ndao tsika andeha. Fa maninona ary ity zaza ity no mitomany foana hatramin'ny aninkeo e? Sao dia hoe misy maharary azy ry maman a? Tsy marary izany izy fa tena tsy haiko mihitsy re ry Koloina a! Maditra angamba a! Sao dia hoe amin'ilay izy lahy kely ve dia maditra ry maman? Ngamba izany tokoa ko! Nareo roa tsy nanao ohatran'izao. Andana aloha mba antsoy kely aloha i Hary handrotsirotsy azy fa tena haka aina kely mihitsiny aloha e! Eny tompoko. Tsy haiko fa eto aho vao mieritreritra ilay hoe mifanosona. Hono hoa, nga nisy olon-kafa niara-niteraka tamin-dry tany? Humm. Toa za irery ka. Zany ve? Eny hoa. Nefa tsy haiko loha e. Za nge torana tsy nahatsiaro tena e. Dia nalefan-dRasazy Julienne nitokana tary amin'ny efitra ambadika tary. Ka zay mihitsy. Tany ihany nasiana sérum sy oxygène. Tsy nahare feon-jaza nitomany ve ndry? Tsy nahare aho. Fa ela be nga ndry izany tsy nahatsiaro tena izany e? Ie, toa lazain-dRasazy hoe elaela ihany an. Hum. Andeha hidina any akia za a. Andeha hidina any an-tany tsara hoa za. Te hihaona amin'ilay rasazy aho. Fa atoroy ahy tsara ilay toerana. Maman! Maman! Fa misy inona ry Koloina miantsoantso mivazavaza be manaitra zaza ohatran'izao ianao a? Feno dian'alika ho'a ao tokotany. Maninona? Dia nazerany daholo ny hazo amin'ny zaridaina dia potika ny voninkazo. Ah! Inona koa re izany e? Jereo maman nge reto e! Dian'alika? Alika an'iza izany no niditra teto? Ah! Dia ahoana koa ny fomba nahatafidirany teto? Ny tamboho avo be, ny vavahady avo be. Iary koa aza gaga. Ino an? Hozy hoe ohatran'ny tsy dian'alika hono ireo. Fa dian'inona hono? Tsy haiko a! Antsoy akia i Iary hiantso an'i Robert hanadio an'io tokotany io sy hanamboatra an'ireto fefy ireto ka. Eny tompoko. Tsy ao ilay Rasazy Julienne, tsy mipetraka ato intsony. Fa ahoana koa ary izany? Dia inona ny ataoko? Sa aleo hanontany an'i Bebe an'i Lova aho? Aleo aloha any rangaha a! Hay tonga ndry e! Ie. Toa vetivety ihany a! Ka nalady nahita taxi-brousse iza a! Zany e! Ie. Dia inona ny vaovao tany? Ahoana hozy Rasazy Julienne? Tsy mipetraka ao Ambohimitsinjo intsony Rasazy Julienne. Ny ampitson'iny nampiterahany an-dry iny hono dia narary tao izy ary nampiantso an'izany zafikeliny any avaratra any izany dia nentina any. Hay ve e? Ie hoa, izay ny fanazavan'i Nenibe Rambola. Angaha nivily tany ihany ry? Tsy maintsy nivily tany aho nanontany raha vao hitako nihidy be ny tranon-dRasazy. Dia manahoana akia izy ao? Ndry malahelo azy aho. Izy aloha efa tena osa e. Vao nahita ahy izy dia nitomany. Ndry. Tsy notantaraiko azy aza ilay hoe niretsa maty. Mampalahelo ahy ky nenibe a. Voadona mafy ny fony tamin'ilay zaza sampona. Ie, fa misy vaovao ihany nge e. Hoe ahoana? Izany vinanton-dRasendraharivo izany koa hono kay niara-teraka tamin-dry tao amin-dRasazy Julienne tamin'iny andro iny. Iza izany? Tsy fantatro ny anarany fa Rasendraharivo hono olona mpanefoefo be ao an-tany Tsaravaratra ao e! Miaramila ilay zanany lahy. Vadin'ilay madama teraka ve? Ie, nanatitra azy tamin'ny fiara teny Ambohimitsinjo tamin-dRasazy teny hiteraka. Nisy nahita izy iny andro iny. Fa tena tsy hitako mihitsy izany an! Mety ndry le tsy nahatsiaro tena angamba dia tsy henondry. Teraka taoriana koa izy izany? Taoriana kely ngamba akia. Dia tonga dia nody avy eo. Izay no tsy nahitan-dry azy. Dia. Dia ahoana? Dia sao dia izay ilay zavatra nifanosona nolazain'i Neny Dramino hoa. Dia inona no ifandraisan'izany akia? Aza! Izaho koa aza lasa sainako. Tena tsy mazava amiko. Zao kia a! Ny mety angamba dia aleo aho any amin'i Neny Dramino indray. Ho any ve ndry? Ho any akia. Any amin'ny amin'ny sabotsy any angamba malalaka. Eny e, tsy maninona akia. Dia misaotra akia Volana a. Allô? Zao ve ianao vao miantso ry tsy resy? Tena efa mampitaintaina mihitsy nareo ka! Henjana be ny zava-misy aty e! Fa ahoana? Tsy afa-mikofoka mihitsy aho. Fa maninona e? Lavo ange ny miaramila anankitelo taminay e! Izany ve? Eny ho'a! Grave be ny zavatra nataon'ny mpimasin'ireo dahalo ireo. Aiza rangako misy an'izany hoe miova biby tampotampoka eo ry zalahy rehefa voasambotra. Raha tsy inona ko. Miova saka, miova bibilava. Manjavona aza anie indraindray e. Loza izany. Rainivoanjo faharoa any Fetra. Nahita kanino e. Nentena amin'io basy, basy kalaky, grenady. Ry zareo nefa miambozona moara. Karazana vakana sy ody mahery be daholo no nataon-dry zareo. Mitandrema ianao ry tsy resy a! Angaha misy tandremana izany aty e! Tsy maintsy manaraka ny dian-dry zareo dia manafika. Gilet pare-balle no hany fiarovana izao. Ny tena tsy dia mahay mivavaka akory. Dia ahoana izany? Tsisy voasambotra mihitsy ve ry zareo? Nisy anankiray ihany taty aoriana taty. Tonga dia nomenay ny encaissement. Nataonay nihinan'ny mangahazo mantany. Tsy navelanay raha tsy nibaradaka. Dia niteny ve izy? Ny anaran'ilay lehibean-dry zareo no teneniny dia ny anaran'ilay mpimasy mpamatsy ody mahery an-dry zareo. Iza hono ny lehibehany? Izany Abolahy izany e! Henjana izany. Goaik'antitra amin'ny halatr'omby. Hum! Ary ny mpimasiny? Avy any Ambatolampy any hono e! Ah! Ramasimahefa, izany ny anarany. Tena devoly latsaka tany. Losifera faharoa koa izany a! Ah! Iza tsara hoe tsy resy? Ramasimahefa hoa! Angaha efa henonao? Aa ka tsy mbola henoko. Andriamanitra o! Ramasimahefa ve? Ty lozako nanatona an'iny. Allô? Ah, allô? Henonao ve izany teniko izany e? Hoe ahoana e? Mety mbola haritraritra aho any aty, satria mety ho alehanay ho fongorina hatrany an-dava-batony any izany abolahy izany. Hay ve? Le zalahy avy babo io zao no asaina mitarika anay. Fa mba miantsoa ihany re ianao indraindray na izany aza e! Rehefa afaka fa tsisy réseau koa nge aty e! Hay! Zay fa miantsoa capitaine. Eny ary e! Mandra-peo nareo dimy mianaka. Mandra-peona e! Andriamanitro o! Nangorintsina vetivety teo aho. Ramasimahefa. Hay ve izany iny e! Hitako moa any ohatry ny natahotra be azy. Na ny endriny, na ny fitafiny. Dia ilay izy tonga taty. Inona izao no dikan'iny? Aa, tena ohatran'ny lasa tsy mandry ny saiko izany. Inona no mahalasa saina an-dry e? Hum, mieritreritra akia za hoe lasa aiza ary izao iny zavatra iny? Dia asa akia, efa mikaroka azy ny fanjakana. Hum, loza mitatao any fiarahamonina ange iny e! Raha sanatria mandratra olona na mamono olona any. Hatramin'izao ange akia za tena matahotra ry volana e! Haninona aty alavitra aty akia iny ah! Mivavaha ndry dia mitonia dia zay. Henjana ihany ty mahazo aty ka. Aza atao an-tsaina hoa zany. Efa mivavaka ihany fa tena. Dia aiza zao ny finoan-dry amin'izany? Ataovy ambony ny moral ndry. Efa vita ny sakafo fa avia aloha hiara hisakafo tsika sy ndry eh. Alina indray ity ny andro. Hatory sa tsy hatory indray? Valisoa aloha ity mba natory takariva e. Bonne nuit maman. Bonne nuit akia Clona a. Fitia efa niakatra natory? Efa ela. Hay ve e. Dia asio vidian'i Hary tsara ny trano any ambany any a. Io. Maman a! Voay izay! Ah! Andriamanitro o! Fa inona izany? Maman! Maman! Fa misy inona ry Clona? Voay hoa fa matahotra izay! Io i Hary io niakatra io koa. Fa misy inona e? Ah! Misy olona ao ambadiky ny varavarana. Varavarana aiza? Varavarambe any ambany hoa! Misy mandrangondrangotra. Sao dia mba rivotra no henonareo ry Clona? Aa hoa! Zay tsy arina eny tsara fa sady minoanoana le izy. Minoanoana ahoana e? Matahotra izay maman a! Ao ianao? Ho aiza maman? Hijery an'izany aho fa ho aiza e? Aa maman a! Aza makà fa sao dia biby izany. Aza vohaina ny varavarana maman a! Eny e, tsy hamoha varavarana izany aho e! Ho henoiko fotsiny. Midina moramora ary maman e, sao henony eo. Aiza? Aiza izay eo? Rivotra mitsoka izao no henoko. Izay ary ilay izy. Saka ve izany? Aiza mamako? Aiza mamako? Aiza mamako? Miteny ry. Mangina, mangina Koloina, mangina Koloina, mangina, mangina fa aza, aza atao inona. Mangina, mangina, mangina. Mandehana miakatra any ambony nareo. Haingana, ao an'efitranonay sy papa. Mandehana ry Ary a, mandehana. Ary maman ho aiza? Ah, tsy ho aiza fa eto ihany fa mandehana nareo e. Mamako, mamako, mamako. Fa inona ary izany Andriamanitro o! Ah, aleo aloha tohanako seza ity varavarana ity ka! Izay, tsy ho voavohana eo ka! Tsy tafiditra eo izany eo. Hay, tena mitomany valisoa, mba hiakatra aloha ka! Andriamanitro o! Toa mafy be ny varavarana. Ah, aleo antsoiko mihitsy aloha tsy resy ka! Tena tsy tratra antsoko ity tsy resika. Maman a, mitomany valisoa. Ie, ho avy aho e. Maman a, jereo nge nanaovany amin'ny varavarantsika e. Simba be dia kikakika be daholo ilay loko. Hitako re ry Kilona a. Dia inona no atao an'io izao ry maman? Andraso aloha antsoy ny Robera fa tsy tratra antso mihitsy ange papa e! Allô? Robera? Madama ihany. Mba miangavy anao aho re ho tonga aty an-trano izao dia izao fa misy vaovao e! Ka tsy fantatro na biby olona na tsia fa nirangondrangotiny sy nidomondomony foana ny varavaranay tamin'ny alina sady mitrerona be izy. Tsy haiko fa ohatran'ny saka ny feony nefa izy miteny. Ie! Tongava aty fa aty ianao mahita azy e! Ie, misaotra Robert a! Nivoaka gazety ilay izy a! Ilay inona ilay? Ilay zaza e! Io, io vakio, pejy faharoa. Ao e! Biby olona kely sa rajako? Io ny lohateny dia araho ato ambadika ange e! Hitan'ireto tovolahy anankiroa nody avy niasa alina teny Analamahitsy, sendra taratry ny jirona moto, ity zavatra ity nanapaka arabe sy nitsofoka tao anaty alana fataka teo ampita teo. Nijanona kely izy ka nohararaotin'ny iray tamin'ireo zatovo nompiana sary. Biby olona kely sa rajako fa voloina izy. Mainty ny masony nefa toy ny mason-tsaka. Lava ny tanany sy ny tongony ary misy hoho lava koa. Ny sofiny ranga fa ny endriny kosa dia endrik'olombelona. Tsisy rambo anefa izy araka io hita amin'ny sary io. Andriamanitra ô! Tena izy io! Tena io ilay izy ry Volana a! Fa toa lasa ngeza sahady ity izy. Zaza ange ki gaga e! Tohizo aloha fa mbola tsy vita ki a! Andraso ary. Mandady izy. Toy ireny famindrana rajako ireny mihitsy ary misy nify maranitra kely efatra no tazana. Masiaka fijery ka ahiana hamono. Koa mampitandrina an'ireo mponina manodidina sy ireo voatery mody alina ihany sao sendra azy ny mpanangona vaovao. Eny Analamahitsy izany ilay izy. Inona no ataony any lavitra any? Dia asa! Fa tsara aloha ny nivoahan'ny gazety satria izao vao tena hitan'ny fanjakana mazava ny faritra mety hisy azy, mora hikarohana azy. Tena ity amin'ny gazety nentin-dRobert ity mihitsy ilay izy. Loza! Andriamanitro ô! Tena zanaka biby olona! Ary mihaodihaody ety amin'ny manodidina ety ange izany izy e! Maman, sao dia tokony hiala eto tsika? Hiala eto dia ho aiza Koloina? Ny mponina manodidina rehetra eto ange izao mitandindomin-doza fa tsy hoe tsika irery e! Ka maninona ary ny tranontsika irery no domina? Ô ry Koloina a! Aiza moa no ahitanao an'izay tranon'olon-kafa any e? Mino aho fa efa nisy nidominy sy nikotabaisiny koa any. Efa henon'ny lehiben'ny fokontany ary fa hoe misy mpitandro ny filaminana hikaroka sy hanara-maso ety e! Alina koa ilay izy vao nivoakako. Oay, tena izay vao miantso tsy resy. Toa apela nampisansa be dia be fa misy inona? Tsy zava-doza ny mahazo anay aty fa matahotra izay ry tsy resy a! Fa misy inona ry Zina a? Misy biby olona kely tafiditra ato an-tanàna, manakotrokotroka sy mandrangodrangotra ny varavarana amin'ny alina. Ohatran'ireny feon-tsaky ireny ny feony sady miteny ange ilay izy e! Maninona tsara? Izany lazaiko anao izany hoa! Modia ianao fa maty ato izay! Sérieux ve izany tantarain-dry izany aloha e? O ry tsy resy a! Ahoana no hivazivaziako aminao amin'ny zavatra ohatran'izany e? Za nga zazakely? Mividiana gazety fa mivoaka any ilay izy raha tsy matoky ianao. Dia miteny ahoana koa ilay izy? Tena miteny mafy be amin'ny feo miketsoketsona ilay izy. Hoe ahoana e? Hoe aiza mamako? Aiza mamako? A! Maninona? Izany foana no averimberiny tsy misy farany e! Ary sao dia mba. Mbola ao ve ianao teo e? A! Mbola ato aho ka. Modia hoa ianao, rahoviana ianao no miverina? Efa miala aty aho. Amin'ny roa na amin'ny telo maraina any aho tonga any. Rahampitso izany ry no handeha ho any amin'i Neny Ramino an? Ie, sabotsy rahampitso. Aleoko hiaraka amin-dry ihany aho. Tsy maninona raha handeha ndriko. Mba tiako ho fantatra mihitsy mantsy ny anton'izao zavatra izao. Tsara tokoa aloha ndry mifanatrika aminy e. Toy izay ilay mitati-dresaka. Ie hoe ndry tsara izay teneniny. Fa raha samy handeha tsika sy ndry rahampitso dia aleo aho hiantsena hividy izay zavatra rehetra tokony ilaintsika roa rahampitso. Satria tsy maintsy ela izao no any e! Ela mihitsy. Ny lalana lavitra. Ohatry ny misy olona mandondona izany. Eny hoa. Iza koa ary izany? Andraso hoe kijereko. Ory volana. Matahotra aho. Ndry ve adala e! Amin'ity andro amin'ny telo tolakandro? Asa iza no mahita? Aleo hoe tsy koloviko eto am-baravarankely ambony eto ary aloha. Iza akia? Aa! Tsy fantatro io olona io a! Lehilahy sa vehivavy? Vehivavy. Andraso aloha hidina any aho. Iza hono akia? Olona avy any an-tany tsara, any ambanivohitrareo. Ndraha-bebe anareo hono izy. Nenibe Rambola ve? Fa ahoana koa ary izany? Marary ve izy? Ndry aza taitaitra aloha e! Salama tsara izy fa ndry no asainy midina haingana any rahampitso. Misy taratasy misy zava-dehibe naterin'ny zafikelin-dRasazy Julienne izany hono ao aminy, homena an-dry an-tanana. Izay no tsy nampitondraina azy an'ilay olona teo. Izany ve? Fa taratasy inona? Raha tsy mankany ve ndry mamaky azy ho hitan-dry e! Marary mafy am-bavahoana hono ilay Rasazy any aminy any. Ndry, hay ve e! Fa ahoana koa aza akia nahita an'izany olona izany ny tranon-dry? Natoroko an'i Nenibe ange ny toerana misy ahy e! Dia tany amin'ny biraom-pokontany izany ilay olona teo no nanontany. Efa nanomboka tamin'ny iray izy no nitady vao hitany. Mpamboly avy nanatitra entana teny Anosibe izy raha ny filazany. Hay ve e! Ha! Andeha hidina any aho izany rahampitso. Ka miaraka isika roa fa ataoko ahoana namela an-dry handeha irery any ary. Ajanona indray aloha izany ilay any amin'i Neny Ramino. Aleo ahemotra amin'ny herinandro iny. Zay fa za tsy maintsy handeha hanao bazary ihany moa izany e. Avelako irery eo ndry, hidio avy aty anatiny ny trano a. Ie. Tonga dia miakara matory dia aza mivoaboaka ao mihitsy raha maheno zavatra a! Henon'i Koloina ve izany? Eny tompoko. Mikombona ny vava a! Tsy ilaina mihitsy mitabataba. I Ary a, miakatra ao amin'izy roa vavy matory. Fa amin'ny fe papa vao tonga? Tsy fantatra fa za no miandry azy e! Mandehana miakatra. Tsy hahatory mihitsy aho anio fa hiandry izay hahatongavany tsy resy eto ka. Izay no nanaovako an'io kafe io. Hamaky boky aho. Andriamanitro ô! Samy hatairako. Hay rendremana teto aho. Latsaka hatramin'ilay boky novakiako. Oh, mangina ny zanako a! Mangina moa e! Aok'izay, ao, ao Toto, Toto. Tazomina nono dia mangina. Mamako! Zay indray, zay indray ilay izy. Hay, mangina valisoa a! Mangina hoa valisoa. Tena dakany ny varavarana. Ampio izay Andriamanitro. Ary lasa aiza? Toa nangina. Tena mafy ity Andriamanitro. Fa dia tena ny tranonay irery ve izany no ataony an'izao e? Fa inona no antony? Ny olona manodidina ohatran'ny tsy misy henoko mitaraina. Aa ka, tsy maintsy hilaza manam-pahefana izay tsy resy rahampitso ka. Asaiko ambenana mihitsy aloha ny tranonay dia fandrihana samborina izany biby izany. Andray, inona indray izany ataony? Ohatry ny misy zavatra be dia be akorontana ange ao an-tokotany ao izany e! Ah, izay fa tsy heno indray. Lasa ve? Amin'iray maraina. Andriamanitra ô! Marina tsy ato an-davarangana ato indray izany no manakorontana. Ahoana koa raha ny fomba niakarany tao? Ity vao tena loza Andriamanitra ô! Ah, aleo aloha tohanako latabatra haingana ity varavarana mankao an-davarangana ity ka. Tena ao ambadiky ny varavarana ao izy izany. Maty ny sofiko Andriamanitra ô! Ny sofiko! Tena tsy zakako. Saika maty aho! Saika maty aho! Iza izany? Tsy resy. Allô? Efa akaiky aho. Haingana ianao e! Tsy matory mihitsy aho ato. Tafanika tonga ato an-davarangana izy. Tsy. Allô? Allô? Tena notapahany. Misaotra anao Andriamanitra fa tonga aloha tsy resy. Efa saika safotra aho teo. Izay tsy resy fa tonga. Soa fa manana lakile amin'ny vavahady izy fa izaho aloha tsy hidina any mihitsy e. Izay fa mampiditra fiara. Hum, ary aleo hidina amin'izay aho. Ho avy re e! Tsy azoko. Fa maninona no tohanina sisa ny varavarana e? Fa tsy efa nolazaiko anao angaha fa hoe misy biby olona manakorontana eto an-tanàna e! Fa biby olona inona ihany e? Ny tena izy tokoa. Io, io, io aoriananao io fa idio haingana ny varavarana! Idio tsy resy a! Aiza, aiza izany e? Tara loatra, tafiditra izy! Fa inona ity e? Marina tsy. Tandremo tsy resy a! Aiza ny basiko? Maty elah ny. Loza fa nitsambe aoriana tany tsy resy a! Tsy voatery tsy resy! Varavaram-pitaratra mivaky ary mipitsika mihitsy ny basy sy tena tsy resy! Andriamanitra! Tsy resy! Tsy resy! Aleo tsy resy ary Stony! Stony! Stony tsy resy e! Kendao tsy resy ah! Kendao ahy! Andriamanitra ô! Andriamanitra ô! Tsy resy! Tsy resy! Tsy resy! Tsy resy! Loza fa midaraboka ny gorodona! Tsy resy! Tsy resy ah! Tsy resy! Tsy resy ah! Andriamanitra ô! Andriamanitra maratra be tsy resy ah! Tena mampiparitaka! Inona re no ataoko Andriamanitra ô? Maratra be tsy resy! Miparitaka ny rà! Papa, fananiriny papa! Le biby! Koloina! Midira ianao any an'efitranonao haingana! Mandàna miditra any amin'ny efitranonao! Le basy Zina! Le basy! Raiko haingana le basy! Le basy! Aiza izy tany? Hitanao ve le basy e? Ty, ty eto, ty! Tifiro! Tonga dia tifiro! Maty ny ahy Zina! Andriamanitra ô! Mitodika aty amiko ilay biby! Jereo tsara amiko! Tifiro re Zina! Tifiro! Tifiro! Zina, Zina. Aza mbola miteny aloha fa tena voa mafy ianao tsy resy a. Reraka be nge ianao e. Aha, aha. Manatona ianao fa misy resaka. Aha, ao a, tahian'Andriamanitra ianao tsy resy a. Resaka afaka miandry izany fa tsy maika noho ny fahasitrananao e. Rehefa sitrana ianao dia miresaka tsara isika roa an. Izany an? Tsia ry Zina. Fa ahoana e? Tsia, tsy fantatro fa tsy ho voatsipako ity aretina ity. Fa maninona ianao tsy resy no miteny an'izany a? Aiza ny tany alehanay efa mianaka raha tsy ho eo intsony ianao? Tsy maintsy mahery ianao. Fa ahoana e? Zava-dehibe no lazaiko anao. Fa inona anefa izany e? I, i Valisoa. Maninona Valisoa e? Eny e, ho tezaiko tsara izy fa aza matahotra ianao. Ah, tsia ka, tsy izany. Fa ahoana e? Valisoa tsy. Maninona? Tsy maninona? Tsy zanatsika i Valisoa. Maninona tsara ry tsy resy e? Tsy zanatsika hoa Valisoa. Tsy azoko. Natakaloko tany amin'ny hopitaly izy. Andriamanitro o! Natakalonao? Ee. Tsy zanakao iny. Loza! Andriamanitro ô, fa inona re ity lazainao ry Tsiresy e? Ha? Tena marina ve izany ry Tsiresy a? Ha? Eny ho'a. Ah, dia aiza izany ny zanatsika ka? Iza? Sa maty? Ah, tsy izany. Fa ahoana? Tsy maty izy ka. Ka aiza? Aiza ny zanako? Ah? Zina, Le bibola iny. Inona? Iny no izy. Ah! Maninona tsara ry tsy resy? Le bibola hoa. Andriamanitro. Sampona ny zanakao. Sampona. Tsia! Andriamanitro. Dia zanak'iza izany valisoa izany? An'le olona niara-niteraka taminao tany. Ah, tsia! Tsy resy ah! Zina, Zina, loza, loza fa safotra Zina. Dokotera, dokotera, aiza ny sonnerie? Tonga eto an-tany tsara ihany tsika roa. Ie, eo ny tranon'i Nenibe. Mitazana eo an-davarangana sahady izy. Manahoana Nenibe a! Iny fa nidina izy. Timide be ity izany ilay valopy. Misy soratra eo ivelany. Tsy azo sokafana. Aterina ny tanana amin'ny ramatoa Raharinambinina Lovasoa, zafikelin-dRambola Antanitsara. Vao akia dia vakio a! Lasa re. Fifonana no atolotra anao ety am-piandohana ry anaka. Fifonana sy fangatahana famelana. Ny aina tsy mifametra. Fa tena marary mafy ahy ka tsofy rano. Tsy azoko. Tohizo aloha e! Teraka tokoa ianao tamin'iny andro iny. Teraka lahy kely mahafatifaty. Saingy tratran'ny tsy fidiny aho fanambanan'ilay vadin'ilay madama kely niara-niteraka taminao tao tamin'ny basy. Norahona novonoina raha tsy atakalo ny zaza. Izany hoe nenao mahafatifaty nomena azy. Fa ny azy sampona no nomena anao sy natao hoe anao. An! Inona ity lazain'ity ry Volana? Natakalo hono ny zaza. Manomboka mazavazava amiko fa tohizo aloha e ianao na. Tsy dia fantatro loatra ireo olona ireo fa avy any Iarivo. Nitondra fiara izy tonga teo. Ary miaramila ilay lehilahy nanambana sy nandrahona ahy, vadin'ilay madama atao hoe Gina Rahajarison. Asa, mety manana fianakaviana ao Antanitsara angamba ry zareo matoa tonga niteraka tao amiko. Nandraiky narary aho noho izany toe-javatra rehetra izany. Ka niantso ny zafikeliko haka sy niala tao. Ny tenako koa moa efa lehibebe ihany. Mandroso ny aretina ka tsofy rano. Tadiavo le olona fa any ny zanakao. Valisoa no nataony anarany. Ento ity taratasy ity atao porofo. Veloma anaka. Hoy Rasazy Raveloarisoa Julienne. Sonia. Andriamanitra ô! Tena sompatra ny olona. Maninona no manao an'izany e? Tsia! Olona tsy vanona! Andao hanao veloma an'i Nenibe dia hiverina any Antananarivo izao dia izao. Tsy maintsy hitantsika izany fa aza matahotra ndry. Manana soda polisy aho, Roger ny anarany. Maty tsy resy. Lozany tsy resy izay e. Lasa izy. Indrisy. Mandriam-piadanana tsy resy. Fa ty loza nataonao. Aiza e tsy zanako io ry tsy resy a! Andray! Fa maninona no nataonao an'izany e? A! Izao tadiavin'ny polisy ny reniny e! Tsia! Tsy omeko olona n'iza n'iza izany valisoa, na hoentiko mandositra aza. Zanako iny. Tonga dia fantatr'i Roger ilay olona. Mahoraka be ilay tantara. Ry zareo ary kay hono efa mikaroka ny tena renin'ilay zazako. Izany ve? Fa efa niantso azy izany ndry e? Ie. Any Analamahitsy ilay olona no mipetraka. Ary maty vao avy nalevina novonoin'ilay biby kay hono akia ilay miaramila vadin'ilay madama. Aa! Marina ve ry? Eny ho'a. Fa maty koa ilay biby. Andriakako. Toa hoe notifirin'ilay rangahy angaha izy izany. Tonga hatrany an-tranony hono mandrangotra varavarana isak'alina, farany tafiditra mihitsy. Andriamanitra o! Mampalahelo ilay fiainana. Ilay ramatoa izany tsy nahalala fa nitaiza zaza tsy azy akory hatramin'izay. Tena raharaha izany. Dia rahoviana izany tsika no any? Izao dia izao tsisy hatak'andro. Manaraka avy any aoriana Roger. Fa hitan-dry ilay trano? Efa natoron'i Roger ahy. Andao akia handeha a! Ndao ary e! Andriamanitra ô! Midobodoboka be izany foko izany. Ilay zanako. Hahita an'ilay tena zanako. Tantaniny ity anay Tompo ô! Afatrapatraro anaty valizy haingana ny akanjonareo ry Kilona a! Fa hifindra an'inona anefa tsika ry maman a? Fa tsy efa maty ve ilay biby e? Tsy be fanontaniana ianao fa izay asaiko ataonao atao e! Tsy mahazaka mijanona eto intsony aho dia izay. Mitomany be valisoa. Mba asaivo rotsirotsiany àry aloha izy vetivety fa za mbola manao zavatra e! Raiso hono ilay zaza ry Ary a! Misy olona izany ao am-bavahady izany. Robert angamba izany fa mandehana voay e! Hanatitra antsika amin'ny fiara izy. Fa iza ianao? Fa iza izany ry Kilona? Andriamanitra o! Sao dia mba polisy ary? Vonjeo maman! Vonjeo! Ah? Io tokotany io! Iza? Ah? Ramaso Mahefa? Ty kely ilay trano a! Ty misy vavahady vy be maintimainty ty. Toa mivoha be koa izany vavahady izany. Haninona aty ianao? Haninona aty ianao e? Mandehana any. Maman a! Iny izy fa manatona. Vonjeo e! Vonjeo! Oay! Misy miantso vonjeo ry Volana a! Eny hoa, fa misy inona ato? Oay! Fa iza io? Olona adala ve? Mitondra antsy tehana be. Vonjeo re re olona! Vonjeo e! Andao hiala eto ry Volana a! Adala be io! Andraso aloha fa reny tamin'ireny Roger sy ny namany. Haingana reo Inspecteur Roger a! Haingana fa misy adala mamono ato. Ny zanako! Zanako! Hitako ihany ny zanako marina a! Aoka izay re sombiny aiko a! Aoka izay a! Efa tia neny. Asa. Tia neny. Alikalika kely ny zanak'i ndry. Misaotra an'Andriamanitra lehibe kia a! Tena mahay zavatra Andriamanitra. Tena mahay mandahatra akia izy a! Fa nampalahelo ihany ilay madama. Voadona mafy ny sainy. Ny zaza tsy azo, ny vady maty. Eny tokoa aky. Ilay vady no tena tsy matahotra an'Andriamanitra. Fa izy koa nge nanompo sampy e. Mitonatonana any amin'ny tsy tokony hitonatonanana. Efa hoe tsy tokony hiteraka intsony mbola mikiry ihany. Eny hoa. Nanahoana tokoa moa ilay fanazavana sy ny ankety tao fa tsy arako tsara ange e. Ity madame Gina ity izany naniry hoe mba hiteraka farany sao lahy fa mba te hahazo lahy kely. Dia nentin'ilay namany tany amin'io mpimasy tany Ambatolampy io, ilay hoe adala tonga tao e! Loza koa akia! Dia gaga aho! Hay ka mpimasy mpanao ody mahery be ilay izy. Ie, dia nomeny fanafody sy nitsitsihany tany. Tsy hay intsony hoe nataony ahoana, dia nitoe-jaza. Fa ny nahagaga dia niarakaraka nitoe-jaza nareo sisa. Dia niara-teraka koa. Ary samy tany amin-dRasazy Julienne. Eny hoa, jereo ange ilay fiasan'ny devoly e! Izay ilay lazain'i Neny Dramino hoe misy zavatra mifanosona mifangaro amin'ny asa maizina fa tandremo ny zaza hozy. Hay nareo tafaraka tany. Za teraka taloha keliny fa tsy nahatsiaro tena dia tsy nahita nahatongavan-dry zareo. Dia izay vao teraka izy dia iny sampona iny ilay zaza izany. Dia ireny notantarain-dRasazy tao anaty taratasy ireny. Hum! Norahonan'ilay miaramila vadin'ilay madama ho vonoina ho faty Rasazy raha tsy manakalo an'ilay zaza. Dia izahay sy ilay madama amin'io dia samy mbola tsy mahatsiaro izay ambonin'ny tany. Tsy mahalala n'inon'inona akory. Henjana. Fa hay ity ilay mpimasy ity koa. Iza moa kely anarany teo? Ramasomahefa hono e! Hay koa io ilay mpanao ody mahery be mpamatsy ny dahalo any atsimo any, izay karohan'ny fanjakana fatratra amin'izao. Fa inona izany no nahatongavany tao an-tranon'i Madame Gina tamin'iny e? Hamono an'ilay miaramila vadin'i Madame Gina, izay fantany fa manao hazalambo azy sy ilay lehibean'ny dahalo. Hatray! Kanjo nitolo-tena tololo fotsy ka tratra mpitandro filaminana. Izy indray no voatifitra. Ilay olona hovonoina efa maty. Fa ataony tsipatsipaka ela be tokoa aloha ilay izy izay vao tena maty ry volana a! Bala fito vao nahatapitra ny ainy. Ary ohatry ny hoe bala volafotsy ilay teo amin'ny andriny fahafito farany. Izany ve? Olona mahery ody be iny ve ho faty moramora foana amin-dry e? Loza! Mampihoron-koditra! Tena mbola mivarahontsana akia! Volana! Misy mandondona indray ange akia izany e! Mitonia aloha ndry fa inona ary ity e! Aleo jereko. Iza no tao? A! Ary inona ny efena-ndry any an-dakozia any e? Ndry ve adala e? Iza hoa? Dia ino iny sakaosy iny? Ny zanak'i Madame Gina sy ilay mpanampiny no tao e! Izany ve? Lamba valim-bavaka sy ny fitaovan-drehetra re ny ato anaty sakaosy a! Hay ve? Dia valopy misy vola hono. An? Ity sokafy ity a! Misy taratasy koa. Ho an'i Madame Lova. Ireny daholo ny fitaovana rehetra momba ny zaza. Dia iny misy vola 900 ariary hanonerana ny tsy nety nataon'i tsy resy vadiko taminao. Reny a! Mahatsapa. Zahay findran'i Mahajanga. Mbola mifona sy mangataka famelana re mangata-tsodrano avy aminao aho. Tongava taiza ny zazakely. Veloma Madame Gina. Dia sonia. Dia mampalahelo. Misaotra azy. Mino aho fa nahazo lesona izy ary hiova famindra nangi-po amin'Andriamanitra. Irariana tokoa izany. Tsara tso-drano izy dia hivavaka ho azy tsika e. Zay. Nifarana teo. Ao ambadiky ny varavarana. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Fredeline. Salohy. Lalaina. Anjariliva. Mirambola. Lanto. Niaraka tamin'i Arliva. Mihaja. Ary Lemec. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.